Miarabany malagasy tsy vakivolo ao anatin'izao andro manjombona eto amin'ny firenena izao, andro fisaonana eto amin'ny tanisy Repoblikan'i Madagasikara satria dia anio fa 7 ny volana marsa 2022 no andro izay fisaonana izay no ny falasanany filoham-pirenena teo aloha Amiral Didier Ratsiraka any amin'ny lapam-panjakana iavolono ho tanterahana ny fanaovam-beloma farany azy ho an'ity ray aman-dreny be ny firenena ity efa vonombonina ny ekipa any an-toerana any izay miaraka amin'ny Bertrand Ranevimana nampafantatra antsika hoe manaona sy ahoana ny fandaram-potoana ao anatin'izay fanaovam-beloma farany mialohany anitrihana ny nofo mangatsiaka ny Amiral Didier Ratsiraka eny amin'ny fasany mahery fo eny mausolée raha toka efa vonona ianao Bertrand Ranevimana na ampafantaro avy hatrany ary aiza ho aiza ny fandaram-potoana amin'ity anio ity mahakasika an'izay fanaovam-beloma farany izay. Ny tazantsika teo iny ny eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha coordonnaire izay anatanterahana ny fanaovam-beloma farany ny Amiral Didier Ratsiraka filoham-pirenena teo aloha ao anatin'izao andro fisaonam-pirenena izao tsara ny mampafantatra antsika mampatsiahy ihany koa satria dia andro manatantara ho an'ny tany Repoblikan'i Madagasikara ity androany ity satria dia feno 7 taona androany ihany koa ny tolom-panafahana izay anisany andro tantara miavaka ho an'ny firenena malagasy anisan'ireo mahery fo ny malagasy ny Amiral Didier Ratsiraka izay filoham-panjakana teo aloha ary izy ihany koa no manamboninahitra ambony indrindra teo anivon'ny filohan-damy malagasy izay amiraly nanana ny galona kintana 5 izany rehetrarehetra izany no antony mahatonga ny fandevenana azy ao amin'ny fasany mahery fo izay misy an'ireo razambeny malagasy teo aloha fa raha ny fandaram-potoana araka ny efa nolazaiko teo dia amin'iray ora tolakandro izany hoe afaka minitra vitsivitsy eo no afaka ora iray latsaka kely eo no ho tanterahana izay fanaovam-beloma farany azy eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha izay fantatra ihany koa fa raha ny fandaram-potoana dia amin'ny ray ora latsaka fahefany no higadona ao amin'ny lapam-panjakana iavoloha ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina anome voninahitra ao anatin'ny fanaovam-beloma farany an'izay filohan'ny pirenena teo aloha Amiral Didier Ratsiraka izay aorinan'io dia andalo toerana maromaro ny nofo mangatsikany ny fiara izay mitondra ny nofo mangatsikany filoham-pirenena teo aloha mialohan'ny tondrana azy eny amin'ny fasany mahery fo fa isika dia miandry an'izay fanombohan'ny fotoana eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha izay iarahana amin'ny namana Bertrand Ranevimana fa ny tsara ho fantatra ihany koa ao anatin'ny andro fisaonam-pirenena toy izao dia voarara ihany koa ny fivarotana zava-pisotro mamamo ao anatin'izay andro fisaonana izay misaona avokoa ny rehetra ary misy ny 2 minitra fanginana amin'ny 2 ora tolakandro iraisany malagasy tsy vakivolo manerana ny nosy misaona ny sainam-pirenena malagasy izany hoe ny loko maintso no asehoantsika amin'ity anio ity ao anatin'izay fisaonam-pirenena izay fa raha toka efa vonona ary zareo any iavoloha eny dia omentsika ny Bertrand Ranevimana avy hatrany.
Kiandran'izay ara aloha eny any lapam-panjakana iavoloha izay fantatra fa efa niala teny amin'ny chapelle militaire izay toerana nanokanana ny ambenana ny nofo mangatsiaka ny filoham-panjakana teo aloha Amiral Didier Ratsiraka ny razana amin'izao fotoana izao azy efa eny an-dalana miazo eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha fa andeha aloha jerentsika nanahoana ny zavatra nitranga omaly izay tampoka tamin'ny rehetra ny fahalasana n'ity ray aman-dreny be ny malagasy ity ny sary izay nialany razana atao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana izay toerana nitsabony Amiral Didier Ratsiraka tena izay no aratsika arany. Sivinjatsirivo niditra teo anivy ny tafika an-dranomasina izy rehefa avy niofana tamin'ny école des élèves officiers de la marine. Izy no manamboninahitra malagasy voalohany nandrafitra ny corps marine tamin'ny fotoanandrony nitondra ny galona enseigne des vaisseaux de deuxième classe tamin'ny octobre 2019 niaraka tamin'ny sambo patrouilleur Melaka. Janoary 2019 nahazo galona enseigne des vaisseaux de première classe manamboninahitra niaraka tamin'ny patrouilleur Tanamasoandro. Ary izy ihany koa no manamboninahitra malagasy voalohany ny baiko sambo tamin'ny taona 1979 nitondra ny galona lieutenant des vaisseaux izay ny baiko ny sambo Mailaka faharoa. 1960 hazo l'indépendance teraka ny tafika malagasy tafika an-dranomasina raha tsy diso 61 vao teraka 60 62 2 ans ny école navale vita ny Jeanne d'Arc devant même derrière la femme sous-lieutenant, présenté. De même, dans Diego, il y a un officier en second, dans un photo de Zaré. Et dans l'école navale, c'est 6 mètres, Zaré. Dans un photo de c'est un officier de pont, officier de marine, c'est un officier mécanicien. Je disais, ça, c'est un dérivé, il faut pas. T'as de l'âme, c'est Bongui. Déjà, comme faussaire de là, reste ici Bongui, comme mécanicien. Ça me nous de mosaïque. Dia tateorina akasamy faharoa mailaka faharoa mailaka voalohany aloha tonga tamin'izay fotoana izay nisy foara atao Tamatavy raha tsy diso tonga tany ny Philibert Tsirana sy ny namany dia niditra teo amin'ny sambo teo dia araka nandeha zay nazira tany Nosy Alana nentina mba hijereny zareo fa salahoany ty sambo kely ty dia kely loatra ty aloha mitady sambo lehibehibe. Dia nalefa tany Cherbourg aka ny mailaka faharoa miaraka amin'ny commandant français zany manazatra teny zany. Ça s'appelle prendre la suite du commandement. Satria zany no commande en décembre raha théorie. Capitaine de corvette tamin'ny taona 1979 tamin'ny tondrany galona eo koa no na ministre ndrarambahiny azy teo amin'ny fahenina amin'ny 30 taonany. Tamin'ny taona 1979 nianatra tamin'ny école supérieure de guerre navale tany Paris Amiral Didier Ratsiraka ary nahazo galona capitaine de frégate tamin'ny janoary 1979 ka tamin'ny tondrany galona ihany koa no nahalany azy ho filohan'ny république. Janoary 1979 nahazo galona contre amiral ary tamin'ny taona 1979 nahazo galona amiral ary kintana 10 no galona nentin'ny farany. Tao anatiny fankalazana ny fa-enimpolo taona ny tafika an-dranomasina malagasy naneo ny faniriny ho an'ny tafika an-dranomasina malagasy Amiral Didier Ratsiraka sady namela hafatra. Maniry raha manana rampiny oentimana ny gouvernemanta mba hisambo ataoko hoe tsy mifidy lalana tsy mifidy ranomasina afaka manohitra ranomasina mba hisambo afaka manao an'izany ahafahana miaro any Madagasikara avy any avaratra ka hatrany atsimo andrefana antsinanana. Endre tompoko endre ankizy aza manao zavatra tsy ara-dalàna ataovy ara-dalàna daholo ny zavatra atao rehetra azo ataony manao marin azo ataony manao aviateur. Ny marin moa sady manana possibilité mitondra roplanina mitondra sous-marin mitondra sambo ary manao tafika antanety zay mba avantagentsika marin azontsika atao daholo zany. Misy ny fusilier marin misy ny aviateur misy porte avion misy porte hélicoptère misy ny sous-marin. Nisotro ronono tamin'ny taona 1979 Amiral Didier Ratsiraka
3 taona sy 2 volana ary 9 andro nanaovana ny asa fanompoam-pirenena. Ny mombamomba ny filohampanjakana teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka teo amin'ny sehatra na miaramila manamboninahitry ny tafika an-dranomasina malagasy azy izay no narahantsika teo tsara ny mampatsiahy anao izay vao mijery ny televiziona malagasy fa eo ampiandrasana isika ny Lanonana Fanomezam-Boninahira Farany ny filohampanjakana Amiraly Didier Ratsiraka eny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha mialohan'ny hitondrana azy eny amin'ny fasany mahery fo mausolée fa mandrapatonga izay rehetrarehetra izay alolo isika anaraka nanahoana ny zavanitranga omaly izay tampoka tamin'ny malagasy rehetra ny nahenona fa nandao antsika ity ray aman-dreny be teto amin'ny tany sy ny firenena ity ny zavanisy arany nojerentsika vetrany. Tamin'ny 4 ariva no nivoaka teto amin'ny tranopatiny hôpitaly Soavinandriana ny vata mangatsiaka ny Amiral Didier Ratsiraka filoham-pirenena teo aloha. Efa ora maro talohan'izany no tonga nanorotrina teto avokoa ireo mpiray antoko aminy sy ireo fianakaviana akaiky ary ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ataorian'izay dia ny tanjotra niazo ny chapelle teto amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana ny razana nisy ny fanompoam-pivavahana fohy niarana tamin'ireo fianakaviana sy ny solitena mpanjakana. Eto amin'ny chapelle ny Omi no andrasana ny nofo mangatsiaka ary raha pitso 7 martsa no anatanterahana ny fandevenana. Mialohan'izay anefa hoentiny eny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny filoha Amiral Didier Ratsiraka. Toy izao kosa ireo lalana olalovany makeny Ambohitsaina, Iavoloha, Bypass, Mandroseza, Ambanidia, Akiraohatra, Antanimora, Ambohitsaina ary eny amin'ireo fasany mahery fo ny firenena eny mausolée no anitrihana ny razana. Izay no zavanitranga omaly tsy ahivina ihany fa tamin'ny eninora sasany no nindao sy ny fahafatesana rehefa nitsabo-tena nanomboka ny talata teo tetsy amin'ny hôpitaly Soavinandriana hôpitaly miaramila ny Amiraly Didier Ratsiraka ary dia ireny no zavamisy fa ny fantatra amin'izao fotoana izao dia efa eny amin'ny lalana miazo ny lapam-panjakana Iavoloha ny fiara mitondra ny filohampanjakana teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka toerana izay anaovana ny fanaovam-beloma farany azy indrindra fa amin'ny olona ambony azy teo anivony fitondrana teto Madagasikara eo ihany koa amin'ny manamboninahitra ambony azy teo anivony 10 alin-dahy malagasy ny teo anivony tafika an-dranomasina malagasy fa amin'izay mahafiloam-pirenena azy izay andeha ho tsy ahifitsika kely nanahoana arany izay nisy azy teo anatin'izay tontolo politika izay indrindra fa ny hevitra ireo izay mpanao politika ireo izay mahalala azy tsara teo amin'izany sehatry ny politika teto Madagasikara izay. Taona firy ianao no niditra tao anatiny antoko Arema ary hatramin'izao ve ianao mbola Arema nanahoana izany miainana niaraka tamin'ny filohany Arema? Raha ny fidirana Arema moa dia efa nisy ny fotoana naharitra mbola na fivondronana dia efa mba nita tamin'izany hoe tanora Arema zany ny tenako tamin'ny 83 tamin'ny 1997 98 tena niditra tsehatra amin'ny Arema ary nanangana namelona moa zany fa tsy nanangana namelona ny Arema tao Atsirobe. Tonga ny fotoana tamin'ny 2013 tany angamba no nangatadalana tamin'ny filoha. Amin'ny 12 raha mahery 10 minitra amin'izao fotoana izao efa vonombonina ny any amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ho arantsika vetrany.
mahafinaritra ny ara-mahafinaritra tompoko lahy sy tompoko vavy ny télévision malagasy miangy amin'ny vantana avy aty amin'ny lapam-panjakana ny avoloha ampita sy hitantara mahakasika indrindra ny fanomezam-boninahitra farany ary miaramila ny filoha teo aloha Amiral Didier Ratsiraka izay nodomany amin'izao vaninandro ny 7 martsa 2024 izao araka ny fantatra moa zany dia eto amin'ny lapan'ny avoloha tokoa no isy ny izay lanonana lehibe izay ary raha ny fandaram-potoana misy amin'izao fotoana izao dia efa tonga eo amin'ny fandraisana tsikelikely ireo vahinina saina anotrona izao fotoana lehibe izao isika ary andrasana ihany koa ny fikadonan'ny filohan'ny Republika ny Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina izay ho avy eto ihany koa rehefa aveo anisan'ny hitarika izao lanonana fanomezam-boninahitra farany izao. Raha ny vaovao voaray aloha dia efa eny an-dalana moa ny fiarakodia izay mitondra ny tranovorona misy ny Andriamatoa Didier Ratsiraka mety arahan'ny cortège izany raha ny vaovao izay azonay farany teo fa dia miandry an'izany. Raha ny arifenitra izay apetraka ny anivon'ny fiadidinan'ny Republika izay tompona raikitra voalohany amin'ity lanonana ity dia azo lazaina fa efa mipetraka ary saika lanonana miaramila moa zany eto maro misy eto ny miaramila eto amin'ity lapan'ny lapam-panjakana ny avoloha ity hiaraka hitantara amiko eto ihany koa Andriamatoa Tarsius raha herinandrasana izay mpanao gazety ny télévision malagasy miarabanao Tarsius. Miarabanao Bertrand, miaraban'ny mpijery amin'izao atoandro izao afaka minitra vitsivitsy eo dia anomboka ny fandraisana ofisialy ny nofo mangatsika ny Amiral Didier Ratsiraka eto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha tsara mampatsiaro fa niainga avy eny amin'ny chapelle militaire chapelle eny amin'ny hôpitaly Gérard Robic Omi ny razana ankeo maraina ary nandalo teny amin'ny trano fonenany teny faravohitra mialohan'ny azony ny lalana makety amintsika ny Bertrand. Amin'izao fotoana izao zany dia efa maro dia maro moa zany ireo vahiny efa tonga eto amin'ity toerana ity eo ireo manam-boninahitra amin'ny laram-boninahitra misy azy isantokony eo ihany koa ny civil izay manatrika izao fotoana izao ary raha ny fandaram-potoana zany no resahantsika dia eo any amin'ny ray latsakafefany eo no tokony higadona eto ny filohan'ny Republika Andry Rajoelina izay arahan'ny revue des troupes izay ataon'ireo miaramila dia ny fanomezam-boninahitra ny sainam-pirenena izay marina ihany moa fa nanomboka omaly moa dia misaona ny firenena amin'izao fotoana izay fotoana novambeloma farany Andriamatoa Didier Ratsiraka izao. Aorian'izay dia efa tongavan'ny dépôt mortel ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka amin'ny zany hoe any amin'ny ray latsaka 5 ihany ary raha ny programa zany dia isy ny filatrona ataon'ireo andihana miaramila dia hoarahany hiram-pirenena zany any amin'ny ray sy fahefany ihany dia anomboka ny hira sy ny pompivavahana izay mety ahitana procession na filarana rahana vavaka eo amin'ny fanombohana ary any amin'ny ray sasany mahery 5 ihany no anomboka ny lanonana ray miaramila na ilay atao hoe éloge funèbre izay hotarian'ny vice amiral de l'armée malagasy no anao izany éloge funèbre izany zany hoe anisan'ny fietsehana amin'ny fombafomba fanao satria voalohany teo amin'ny tantaram-pirenena moa zany no nisina manam-boninahitra faratampony Amiral Didier Ratsiraka izay nodomany voalohany amin'ny tantaram-pirenena zany kitana 5 izy no miaramila anisan'ny manana ny grady ambony indrindra eto Madagasikara ary antony natonga ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao izay namela azy ho apetraka eny amin'ny mausolée eny avaratra Ambohitsaina no anaovana azy. Raha makasika ity toerana izay misy antsika ity moa amin'izao fotoana izao dia eto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha izay anisan'ny lapa lehibe ary Andriamatoa Didier Ratsiraka no nanorina ity lapa ity tany amin'ny taona 5 tany
ka hatrany amin'ny 7 ary asa be mihitsy natao teto tamin'izany fotoana izany lapa fahaenina anisan'ny tsara indrindra ty Afrika ity lapa ny avoloha ity izay nomena endrika mitovy amin'ny lapana Palais de la Reine na ny lapana rovan'ny Manjakamiadana manana endrika mitovy amin'izany ity rova eto ity Tarcissus raha marimarina kokoa dia tamin'ny deuxième mandat na ny fepotona faharoa ny tantanan'ny Amiral Didier Ratsiraka no nanamboarana ny lapa ny avoloha tany amin'ny taona 20 tany ho any satria taona 7 vao tena hoe mipetraka le lamina rehetra tao aorian'ny nandraisan'ny fahefana nandaninany boky mena nanaovana référendum tamin'izany fotoana izany ka rehefa lany ny boky mena dia lany ny flou Didier Ratsiraka ary teo amin'ny mandat faharoa ny tantanany an'ny fahefana no nanamboarana ny lapa ny avoloha ity tsarotsika tsara tamin'izany fotoana izany fa sahirana be tamin'izany ny fitadiavana ny simenitra ny fitaovana kojakoja fanamboara trano ary azo heverina fa natobaka tato ny akamaroany ny vokatra satria simenitra antonany maromaro tonne maromaro anarivo kilao maromaro zany no nanamboarana ny lapan'ny avoloha ity tany am-piandohana dia hoe mavoloha no anaran'ity faritra ity dia ny Amiral Ratsiraka no nanarina azy hoe iavoloha tantara avokoa zany amerina atsika tanteraka tany amin'ny vanim-potoana nitondran'ny Didier Ratsiraka atsika mianakavy izay mirahalahy amin'izao fananana azy farany fanomezam-boninahitra azy farany eto amin'ity lapa izay atao hoe asa tanany raha izay no ilazana azy Bertrand maromaro ny tsiaro ny araka tamin'ny nanamboarana nyity lapa ity tamin'izany fotoana izany no nalaza ny hira kayamba hoe mafy be malagasy vahoaka tsy resy mafy be taditsika amba izay hira zay niarana laza tamin'ny lapan'ny avoloha izany hira izany ary tamin'ireny fotoana ireny ihany koa nanana ny heriny sy ny lazany Madagasikara ho antsika izay mpamaky ny gazety Afrikazie Jeune Afrique dia niarana laza tamin'ny zao tontolo izao i Madagasikara tamin'ilay hoe firenena tsy momba ny antsy ny any roa pays de non aligné nisy an'ny nanatsangany Nehru Nkrumah izay nanangana ny vondrona afrikana fraisambe afrikana tamin'izany fotoana izany ary raha milaza anarana firenena tonga dia misy anarana flou tadidy miaraka aminy rehefa miteny hoe Didier Ratsiraka dia miteny hoe Tanzanie dia hoe Julius Nyerere miteny hoe Iran dia ny flou Ayatollah Khomeini dia ny prime ministre Bani Sadr tonga dia tadidy avy hatrany ndaradraraka zany tao amin'ny fampalalam-baovao tamin'ny fotoan'androny tamin'ny radio Madagasikara izany hoe io rangahy io ny amiraly dia nitondra fisainana vaovao teo amin'ny tanora tamin'izany fotoana na teo amin'ny fahazazana aza mampatsiaro an'izany rehetrarehetra izany tamin'ny androny ihany koa nahafantarana ny hoe Jimmy Carter folo américaine ny chancelier allemand Helmut Kohl maromaro ry Margaret Thatcher tao amin'ny prime ministre anglisy tamin'ny fotoan'androny ary izy koa anisan'ny niara-niasa tamin'ny flou cubanais Fidel Castro tamin'ny fotoan'androny zany anisan'ny fandray tamin'izany zany izy raha iverenantsika ny eto toerana ny toerana izay anaterana azy eny amin'ny avaratra ambotsaina ihany koa ny mausolée raha fitadidiko azy Tarcissus dia anisan'ny tamin'ny fotoan'androny ihany koa no nananganana azy io ary tamin'izany fotoana izany raha nitsaroko zao dia Jean Raimongo dia eo ihany koa ireo le nisan'ilay hoe tsy fantatra anarana fitolona tsy fantatra anarana no efa nampidirinao niaraka amin'ny Joël Rakotomalala prime ministre Joël Rakotomalala izay nianjera tamin'ny hélicoptère tany Kazomoritra tamin'ny fotoan'androny kaikina Tsirabe anisan'ny tantarany izy teto daholo zany rehetrarehetra zany ary dia ny flou Didier Ratsiraka zany no andeha ho alefeny amin'ny toerana izay omena voninahitra manokana io ary mifanindran-dalana indrindra moa zany amin'izao fotoana
izay tsingeritaona fahatsiarovana ny fahaefatra amin'ny fitopolo taona ny tolom-panafahana tamin'ny taona 1970 izao fotoana izay andevenana ihany koa ny Amiral Didier Ratsiraka zay misy fandraisany ihany ka amin'izay raha eo amin'ny tantara ny fahitana azy Tarsius raha herinandrasana satria anisan'ny olona tia tanin-drazana koa ny filoha Didier Ratsiraka nefa mialohan'izay aloha dia efa akaiky ngamba amin'ny fotoana fampalalam-bahoaka ho alefa kely eny Anosy aloha ny fitenenana. Ny vaovao farany Bertrand Ranevomanana dia efa manakaiky ny lapam-panjakana iavoloha ny fiara izay mitondra ny vata mangatsiaka ny filoham-pirenena teo aloha mandalo ny andorany fotsy izy amin'izao fotoana izao fa tsara ihany koa ny mampafantatra antsika rehetra ny antokantrano any fa izay lanonana ara-miaramila fanaovam-beloma farany ny filoham-panjakana Amiral Didier Ratsiraka eny iavoloha izay no arahantsika mivantana eto amin'ny televiziona malagasy rehefa vita izay ny eny andalana eny zany hoe manomboka miala avy eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha mandra-pahatonga ny fanaterana azy eny amin'ny fasany mahery fo eny mozole izay no arahantsika ao anatin'ny fampitana mivantana fa ny eny amin'ny chapelle militaire kosa izay natokana ho any fianakaviany dia tsy hitantsika mivantana eto amin'ny televiziona malagasy fa izay telo no lazaiko izay ny ao amin'ny cour d'honneur eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha lanonana fanaovam-beloma sy farany ny eny andalana eny izay anentanana ny rehetra ihany koa fa azo atao ny mikopakopa tanana saingy ajaintsika trany ny sakana ara-pahasalamana ajaintsika trany ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra satria isika dia mbola ao anatiny fisiany valana retina coronavirus amin'izao fotoana izao saingina zany zany dia tsy ho sakanana akory ny rehetra eny andalana eny fa izay fanajana fepetra ara-pahasalamana izay no anentanana rehetra ao anatin'izany rehetrarehetra izany toy izany ihany koa ny lanonana izay anitriana ny nofo mangatsikany eny amin'ny fasany mahery fo eny mozolea izay no arahantsika eto amin'ny televiziona malagasy fa ho averiko aminareo Bertrand Ranevomanana Tarsius raha herinandrasana aloha ny fanohizana ny fandaram-potoana eny amin'ny lapam-panjakana eny iavoloha. Dia amin'itoy ihany ny fitantarana mivantana ny fanaovana veloma farany ny filoha teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka eto amin'ny lapany iavoloha. Marina ihany fa eto no lanonana ofisialy, lanonana ara-panjakana izay hoentina manamarika izany fotoan-dehibe izany satria ray aman-dren'ny firenena no andao antsika ka dia iverina fa angezabe no fomba ametra ny fitondram-panjakana ny toerany zany ray aman-dreny izany. Marina ihany koa tsara ho fantatritsika rehetra fa ny eny amin'ny omi zany hoe eny amin'ny toerana izay misy azy amin'izao fotoana izao eny amin'ny chapelle militaire dia ho an'ny fianakaviana, natokana ho an'ny fianakavian-jareo, ny fianakaviana mihitsy zany nangataka an'io ka ho anay eto amin'ny televiziona malagasy sy ny ministère zany dia ny amin'ny lanonam-panjakana azy no ampitanay azy eto amin'ny toerana ty. Tsara ho fantatritsika mpanaraka ny televiziona malagasy izany fandaminana izany verintsika ao anatin'ilay lanonana saika efa tonga eo avokoa ihany koa ireo mpikambana ao amin'ny gouvernementa izay nahazo fanasana anotrana izao fotoan-dehibe izao miaraka amin'ireo manamboninahitra ambony farany teo ny lehibe ny état-major ny tafika sy ny secrétaire-panjakana medidiny gendarmerie pirenena no ny safy ny andia tafika talokelon'izao fotoana izao marika izany fa fitaompanomboany lanonana ara-miaramila satria lanonana ara-miaramila no atao eto Tarsius raha herinandrasana. Atsivina ihany fa
maratantara ty androany ity satria nitamberinao an-tsaina avokoa izay rehetra miainana naharitra ela niaraka tamin'ity filoha atao veloma farany androany ity. Fahapahatsivina ihany koa atsika ny tokantrano fa nandefa ekipa izahay andrakotra ny famohanan-drazana teny amin'ny OMI, izany hoe ho hitantsika raty vaovao ny akon'izay iny moa dia fiainana manokana ny fianakaviana araka ny fangatahany zareo sy ny toromarika avy amin'ny filohan'ny repoblika. Avy eo nandalo teny an-trano ny eny Faravohitra izay vao niazona kety ka ny fanaovam-beloma farany azy dia eto amin'ity lapa ity alefa manontolo avy eto dia eny amin'ny eny amin'ny Mbohitsaina, eny amin'ny Mausolée no narahantsika ihany koa ny fanitrihana andra tompoklahy izay pahatsivina ihany fa voasokajy ho fasan'ny mahery fo ary matoa eny no nanapahan'ny fitondram-panjakana miaraka ny fianakaviana ametrahana ny amiraly dia sokajiana ao anatin'izay ihany koa ity filoha ity amin'ny ankapobeny fa pahatsivana ihany zany ny Bertrand. Isika moa zany Tarcisy hiezaka ihany koa maka olona izay mba afaka hiresaka eto mba mialohany anombohany zany tazako eo ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina raha ohatra ka mety ho azontsika izy dia mety ho ampidiritsika eto ihany sao dia anana ambara izy mikasika an'izay tamina mpanao gazety azy aloha zany no nahafantarana azy tamin'izay fa tsy eo amin'ny lafiny maha-ministra azy fa fantatro tsara fa anisany nanetana fandarana ary amin'ny mampanao gazety azy no anasana azy ka ho asaitsika izy raha ohatra ka manaiky ny resaka eto amintsika amin'izay lafiny na mpanao gazety azy izay somary lavidavitra izy nefa tsara ihany manana olona mba atao karazana intervenant entsika zany olona afaka manao témoignage Tarcisy raha irandrasana. Rehefa miteny hoe Didier Ratsiraka dia maro ny zava-tonga ao an-tsaina ny fanagasiana ohatra izy niavaka tamin'le hoe fampanaovana service national le nao salopette izy namorona an'le salopette izy koa nampijanona an'le salopette ny service national moa dia hoe fanompom-pirenena ivelan'ny tafika SNHFAP ny anarany tamin'izay service national hors forces armées populaires. Tsaroko tsara fa misy ny famatorany ihany taty amin'ilay politika fanamahonana lay décentralisation ny fampianarana izay nataony iny satria Andriamatoa Didier Ratsiraka no nametraka n'ilay hoe SFF na lay sekoly fanabeazana fototra isaky ny fokotany teo ihany koa ny SAF na ny sekoly ambaratonga faharoa fototra isaky ny fivondronana tamin'ireny dia nametraka ihany koa ny SAF moa zany na ny lycée ary teo anivony faritany dia nametraka ny centre universitaire régional na ny cure Andriamatoa Didier Ratsiraka ankoatran'ireo izay université zay efa nipetraka teo reny rehetrarehetra reny dia nampiazakazaka ny ray aman-dreny na mpianajanaka ary raha hitantsika fa tombo dia nitombo ny isan'ny mpianatra ary azo lazaina hoe sureffectif ihany teny amin'ny anjerimanontolo teny tany amin'ny taona 720 tany tena maro dia maro ny olona ny mpianatra afaka ny baccalauréat ary maro dia maro ka anisan'ny teo ny lafiny anankiray aloha hoe nasaina nanao fanompo-pirenena ivelan'ny tafika reny tanora reny hitondra valim-babena ho an'ireo zandriny nanampy tamin'ny fampianarana taty anivon'ny sekoly fa koa nefa anisany ihany koa nentina karazany nanaovana frein kely zany hoe freinena le mpianatra maro be teny amin'ny université dia nampiavaka azy mantsy Bertrand hita hoe lavaka be raha vao nifoanina ilay service national satria tonga dia tsy ampy ny mpampianatra dia nisan'ny reto framma reto taty aoriana fa taloha tsy nisy mpampianatra tsy ampy zany satria ny mpianatra afaga baccalauréat dia manao fanompo-pirenena amin'ny alalan'ny asa fampianarana mbola manao an'izany hatramin'izao ny amerikana ny frantsay le hoe service national dia le salopette omena fiofanana raha miaramila ny tenanay tao anatin'izany satria tadidiko tsara baccalauréat 2025 dia nisy andeny anankiray tsy nanao salopette satria nisy fitry ny sujet dia mandra-piandry ny deuxième session dia izay afaka tamin'ny première session tonga dia nasainana mpianatra ny mpianatra taty amin'ny CEG avokoa aloha amin'ny ankapobeny zany hoe namarika ny fitoran'ny Didier Ratsiraka ilay hoe service national ary napety ny fiainan'ny tanora nietrena ny fiainana sahady mialohan'ny akarany teny amin'ny université teny akatso indray rehefa nanomboka andeha moa zany hoe cure tamin'ireny nalaza ny fiara robure ny fa ny an'ny député ny va ny fiara raha mitonona an'izany zao dia miverina any amin'ny 20 taona lasa 30 taona lasa ny sain'ny atao hoe tanora zokiny amin'izao fotoana dia
izy ko rehefa miresaka tsy afaka ambavany le hoe miala tsiny, miala fondry, miala salo ifito. mahita volana alohan'ny biby. Sasany rehefa miresaka manao angoatenda, izy nanona zany vocabulaire zany a. Io Didier Ratsiraka io ny zavatra voaray tamin'ny fomba firesany. Ny sakay toy ny sakay rehefa fanarana lany ihany. De na izy miresaka faraparany de mbola tsy afaka eny ambavany zay fomba fiteny zay. Ary misy an'le hoe firenena progressiste. Zany hoe sady tsy momba ny tandrifana tsy aty amin'ny tatsinana fivovoany le hoe non aligné firenena nasional roa. Le fiona fahenina tany Lahavanina nampalazany Didier Ratsiraka teo amin'ny diplomatie eran-tany sady filohan'ny république izy tamin'izany, niaraka tamin'ry Fidel Castro, niaraka tamin'ry Samora Machel filohan'ny Mozambique, France Albert René filohan'ny Seychelles. Zany hoe reo anarana reo tadidiny tanora avokoa satria niarana laza tamin'ny Didier Ratsiraka. Ary ny Afrique Asie, Jeune Afrique, io namety eto amintsika ary samy nividy an'izay tao anatin'ny service national. Tsika koa namoaka le hoe Madagascar renouveau. Ny Afrique Asie misy hoe Senenandry Mirado izay malagasy tao anatiny, Simon Malène rédacteur en chef. Zany hoe efa nampiaina tanora ny actualité, ny fanarana ny fitondrana Madagascar tao anatin'ny tontolon'ny diplomatie eran-tany Didier Ratsiraka, tsaroana izay rehetrarehetra izay. Ny fanagasiana moa dia hoe sarena manokana, ohatra tsy dia tena mipasy le fanagasiana, hoe ohatra hoe ny fampimirana cartésienne, équation cartésienne, tsy mipetraka, fampimirana misy mpiazaka, équation paramétrique. Fampimirana mahitsy zoro. Dia le hoe takamoa sa tamakoa, le antianany ampoule, iny zany somary tsy dia nandaitra, tsy voatazona ny fanagasiana araka ny tokony ho izy. Dia iainantsika amin'izao fotoana izao moa ny ankamaroan'ny génération amin'izao fotoana sahirankirana amin'ny teny français satria navaty teny malagasy avokoa ny rehetra tany ampianary tadjefy taranja géographie. Miresaka an'izany tsika mampatsiaro ny premier ministre Justin Rakotouniaina izay ministre ny fampianarana koa tamin'izany fotoana izany. Ary efa manomboka miditra tsikelikely etỳ Iavoloha reo manam-pahefana fampahatsivana moa no ampiainanantsika ny vanim-potoana nampalazan'ny Didier Ratsiraka. Ary nanaitra ny olona dia hoe tampotampoka teo amiral izy fa capitaine de frégate manko nalaza be. Dia tateoriana natsoina hoe amiraly. Ary aitsy anjery ao anaty boky mena tadidiko tsara Bertrand nampianarina tany an-dakilasy nampianarina tany an-dakilasy ny de la pratique ninarina aitsy anjery paragraphe 26. Si l'on veut connaître le goût d'une poire, il faut transformer en la goûtant. Ny boky mena le hoe ny fanampiana tsy manampy atsika ny fanampiany hafa dia tokony hotsipahana. Didier Ratsiraka zany Bertrand. Teo amin'ny sehatra ny politika ihany koa nefa andriamatoa Didier Ratsiraka dia anisan'ny nanana ny toerany ary tamin'izany fotoana izany no nametrahany CSR izay nalaza dia nalaza mbola misy velona eto moa zany izy ireny amin'izao fotoana izao, zany hoe CSR zany na ny mpikambana amin'ny filakevitra ambonin'ny CSR Conseil supérieur de la Révolution, flankevitra ambony ny tolom-piavotana izay nentina andriamatoa Didier Ratsiraka nametraka ny politika nafahany nametraka ny fifandanjan-kery teto anivon'ny firenena nafahany nananana n'ilay hoe fitoniana politika satria ny fisina fitoniana politika amin'ny firenena anankiray mantsy Tarcisy no anisan'ny zava-dehibe ahafahana mandroso. Rehefa tsisy ny fitoniana politika dia sarotra ny fandrosoana satria isaky ny misy zavatra atao dia misy foana ny fanakorotanana. Ka ny dikan'izay andriamatoa Didier Ratsiraka dia hainy ny nametraka an'izay fanaovana fametrahana an'izay CSR zay. Tadidiko tsara fa nametraka izy fa ny ministra izay mpikambana tao amin'ny gouvernement tatao aminy dia taty amin'ny fitondran'ny faharoa zany saika tanoranora avokoa no napetrany tao. Raha ny fanazavany dia hoe zany dia entina ahafahana manomana sahady ny relève nefa taty arina moa zany dia tsy tonga izay relève izay fa maty any andriamatoa Didier Ratsiraka dia izao rahantsika na izany naty zany dia nampianatra tanora maro ihany koa izy tany amin'ireo firenena tatsinanana izay nisy teto amintsika. Nisy ireo nianatra tany amin'ny tany Rosia, nisy ireo nianatra tany Yougoslavie, nisy nianatra tany Chine. Ary ianao mahafantatra betsaka amin'izany satria tamin'ny fotoan'andro izay efa natao amin'ny deska ny radio Madagasikara anao Tarcisy izay keo mbola zandry kely tao tamin'izany, ianao mahalala bebe kokoa. Izy avy ireo nianatra tany amin'ireo firenena ireo teo amin'ny sokajina tetỳ anivon'ny agriculture natao anivon'ny teo anivon'ny tafika ihany koa satria tsaroko tsara nisy ireo MiG 17 MiG 21 zay fitaova-piadiana
hitsikitsika namorona hira mihitsy namorona hira zay namorona ny tarika lolonga amby izy iny le namorona raberanto mikalo tarika raberato mikalo tamin'izany a no namorona hira niainga tamin'ny zavatra nisy fa i Didier Ratsiraka ihany koa tsy navelany zalay petrapetra fotsiny nantondra azy naneliela azy teo manandafy rakotony rina zay nanahirana azy tanteraka misy germain rakotony ra iny Jean-Claude Rahery Manjato André Morson Richard André Manjato tamin'ny tapany voalohany zany hoe niaranonona tamina hery hafa ihany koa Didier Ratsiraka ary ireo andanindreo ny antoka MFM tamin'izany tena tadidiko tsara hoe latsaka candidat manandafy dia ozy Didier Ratsiraka hoe aza milatsaka lahy fa raha za lany ataoko district manandrina dia nijanona manandafy nationaliste zay natonga manandreo district code postal 323 zay na district ny manandrina io fa niaraka tamin'ny Mambositra io taloha tantara zany na manandafy saky latsaka candidat tamin'ny roamby valopolo dia lasa i Monjajon Rery no fanya tamin'ny Didier Ratsiraka tamin'izany ary teo koa ny vakiny koa ny monument nasiana le VSM monument misy any izy moa le chauffeur ny mpamily any fiarany tondrany Monjajon morona an'le VSM monument André Razafinabe zany hoe tantara verina avokoa zany rehetra zany amin'izao famoizana ny Didier Ratsiraka izao fa ny tena tsy adino dia le filarana vary amin'ny efatra maraina dia efa mandahatra vato eny andala eny amin'ny carnet ny PPN carnet tantarany carnet pokotany zao tsy vao zao akory ny carnet pokotany fa efa nisy hatramin'izay fa zany hoe amin'izao moa zany ty fitondram-panjakana ty dia manana ny eritreritra ametraka n'ilay atao hoe digitalisation an'izany carnet ny fokotany zany fa ny carnet pokotany dia efa fitaovana nampiasaina tena anivony ireny vondrom-bahoaka paritra moa zany fokotany asana mbola tsy ao anatin'ny collectivité décentralisée nefa amin'izao fotoana izao fa anisan'ny rafitra anankiray zay ametrahany vahoaka fanantenana be dia be ny resaka fokotany everina fa mbola isan'ny fotoana zay mety ahafahantsika miroso makany amin'izany zavatra zany miainga amin'izay politika ny fitondram-panjakana zany ndray dia ampiaina manontolo an'izay nisy tamin'ny androny Didier Ratsiraka fa izao ny firesahana an'izany zany farafamoizana azy ny naomby ny tsy naomby satria tantara maro no miara-mitamberinao an-tsaina tamin'ireny fotoana ireny ranona taretra atao savony anasana lamba savony mainty ny siramamy tsy nisy PPN tamin'ireny naplaza hoe OPEP organisation des pays exportateurs de pétrole hoe misy crise any amin'ny solika tamin'izany fotoana resaka canal de Suez zay mbola miverina amin'izao fotoana izao tamin'ny androny Didier Ratsiraka ihany koa no niteny amin'ny université dia zarena masaka ny sakafo ary tateorina mbola tamin'ny androny ihany naverina ao manta ny sakafo ary zao moa dia tsisy tsony ny sakafo masaka ho am-pianatra ary nitatra ny cure centre universitaire régional tamin'ny andron'ny filoha Didier Ratsiraka ihany koa no nampalaza ny hira international ny credo ny redon'ny nampalaza ny Ralaina Rivoire credo taditsika amby ny iriny anaty boky mena moa dia aitsy anjery andao apio Didier Ratsiraka iara anatotosany teny hoe Madagasikara tsy mandoalika zany rehetrarehetra zany miara mitamberina ary ny filoha Ratsiraka kosa aloha dia fitaratra ho an'ny manam-pahaizana nahay mahay teny frantsay teny anglisy ary tombony ho azy manokana io nahatonga ny olona nahatonga ny tanora hianatra langue izy koa dia mathématiciana ary tamin'izany hoe série C dia voninahitra misy anao série C ohatra ny filoha Ratsiraka sy André Manjato Richard ny filoha Ratsiraka ihany koa rehefa filohan'ny république dia nanangana an'ilay hoe république démocratique malagasy izay ny 30 décembre no fankalazana azy io isa-taona izay no resadresaka aloha zany mialohan'ny tena anarantsika nisy lanonana ofisialy rehefa avy eo amin'ny ray ora tolakandro no anomboka izay lanonana ofisialy lanonana aramiaramila fanaovam-beloma farany sy ny filoham-panjakana teo aloha Amiral Didier Ratsiraka izay fa ho avy eo rehefa avy eo tahilo hitondra ny vaovao mahazatra eto amin'ny televiziona malagasy ary rehefa avy eo isika dia iverina eny amin'ny lapam-panjakana iavoloha ao anatin'izay lanonana ofisialy fanaovam-beloma farany any Amiral Didier Ratsiraka filoham-panjakana teo aloha izay. Et pour mars, les bouquets Canal+.
Tanahiny fa 7 volana martsa taogny 1 sy 4 manalamantika agnampy agnanjombagny mivazoza vaovao antsara ny televiziona malagasy andro anjora magnasanareo ampagnajagny hagnaraka ty vaovao toy hatramin'ny fara 7 martsa araka ny saontsiako teo taoko saontsy fa magnatrika anareo ray aman-dreny be hagnanjombagny misaogny ty firenegny malagasy no ty fahavilasia i filoha Amiral Didier Ratsiraka araka na raha itika teto amin'ny televiziona malagasy mivantagna ary mbe araha itika avao koa zay afara izao fampalamba vaovao zao fa ty anomboatika ty vaovao androany le mahakasiky ty antotanisa amin'ny ty fivoara ty valanaretigny coronavirus indesin'ny vola rafarasoa matikagny. Antotanisa momba ny fivoarany valanaretina COVID-19 ny alahady 7 martsa 1 efatra amin'ny 20 sy 300 ireo tranga vaovao 530 ny sitrana 7 ny namony ainy misa 1 sy 200 ireo fitilinana tao mitotaly 4 sy 700 ireo mbola manaraka fitsabona ka ny 1 sy 200 amin'ireo mampiseho fasarotany na misy forme grave raha tambatra ny antotanisa voaray nanomboka ny 13 martsa 20 sy 2 hatramin'ny 17 martsa 1 sy 2 dia misa 7 sy 703 sy 4 alina ireo voamarina fa efa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara na tratra 1 sy 700 sy 4 alina kosa ireo efa sitrana izany hoe 1,7 ny tahapahasitranana na tratra 4 sy 700 ireo namony ainy teo anelanelan'ny 13 martsa 20 sy 2 hatramin'ny 17 martsa 1 sy 2 izany hoe 2,4 ny tahapahafatesana misa 1,7 sy 1 sy 4 alina sy 1 hetsy kosa ireo fitiliana efa vita hatramin'izay toy izao ary ny fitsinjarana isam-paritra ny antotanisany voaka ny 17 martsa 1 sy 2 Analamanga 5 sy 200 ny tranga vaovao 7 ny sitrana 2 no namony ainy Atsinanana 20 ny tranga vaovao 4 ny sitrana 1 namony ainy Diana 40 ny tranga vaovao Matsiatrambony 2 ny tranga vaovao 1 ny namony ainy Aboeny 10 no tranga vaovao 2 ny namony ainy Vakinakaratra 7 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana Sava 4 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana Atsimo Andrefana tsy misy ny tranga vaovao 1 namony ainy Vatovavy Fitovinany 1 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana Analanjorofo 15 ny tranga vaovao 13 ny sitrana Iorombe 2 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana Itasy 2 ny tranga vaovao tsy misy ihany koa ny sitrana ary ny faritra Sofia 17 ny tranga vaovao 7 ny sitrana raha patsahivina arak'izany ny fivoarany antotanisa momba ny valanaretina COVID-19 omaly 17 martsa 4 sy 300 ny tranga vaovao 530 ny sitrana 7 no maty 1 sy 200 ny fitilinana tao. Iverina eny amin'ny Lanonana Fanomezam-Boninahira Farany ho an'ny filoham-pirenena teo aloha Amiral Didier Ratsiraka eny amin'ny lampam-panjakana iavoloha isika fa tsara ihany koa ny mampafantatra antsika fa nisy fiara bao izay fiara azontsika tamin'ny fitondrana tetezamita tamin'ny nitondrany filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao Andry Rajoelina ary efa fiara mpitondra azy no fiara mitondra ny tranovorona izay mitondra ny nofo mangatsika ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka ary anisany anatin' izany fiara izany dia ahitana ireo miaramila eo anivony tafika an-dranomasina malagasy miaramila manamboninahitra izay chef de bord anatin'izany dia ny capitaine de vaisseau mamy Rakotomanga Dieudonné manamboninahitra ambony azy teo anivony tafika an-dranomasina malagasy no antony mahatonga an'izany hoe capitaine de vaisseau nofo chef de bord miaraka amin'izay fiara mitondra ny nofo mangatsika izay ary capitaine Justin Aimé kosa nofo mpamily ny fiara bao izay mitondra ny vata mangatsika ny filoham-pirenena teo aloha Amiral Didier Ratsiraka fa ho averiko aminareo Bertrand raha ny avy manana ny fanohizana an'izay fampitana ny avy any amin'ny lampam-panjakana iavoloha izay. Cortège mitondra ny razana ary ngamba efa mikany ny sary amin'izao fotoana izao Bertrand maka toerana ireo manam-pahefana ahitantsika ny Pero Rajoana Rivelo ry aloha ry sady atao hoe ray aman-dreny Arema tanakavanana ny filohan'ny repoblika
ary dia manomboka maka toerana efa tonga ato amin'ny toerana antsomo ny zanaky ny filoha Didier Ratsiraka ary mandeha ny orzensa araka sanana ratsika zany. Fisafona ny andi miaramila ho tanterahana Andriamatoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sady filoha faratampon'ny folo alindahy. Angavantsika rehetra hitsangana tompoko mandritra ny fisafona. Eto amin'ny cour d'honneur ny lapam-panjakana iavoloha ny filohan'ny Repoblika Andra Joelna raisin'ireo manamboninahitra ambony amin'ny fietsika miaramila misafony andetafia ao anatin'izao lanonana lehibe izay fanaovam-belona farany Andriamatoa Didier Ratsiraka izay nanana ny izy azy telo amin'ny firenena filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina manao ny fisafona ireo andeha tafika izay manovona izao toerana izao tazantsika ireo amdiany manokana avy eo amin'ny akademia miaramila Vianatsirabe miaraka amin'ireo mijandarym-pirenena eo ambany faneva izany rehetra atao zany morantsika ny firedonana ny hira-pirenena ny sainam-pirenena malagasy izay en berne na misaona amin'izao fotoana izao hoarantsika ny ambiance eto amin'ity toerana ity. Raha ny fandaminana eto ampelantanana izany anisan'ny anentana ny fitaovam-pivavahana koa ny atopihira Tanora Masina Itosy. Fa mendrika iraisam-pinoana ny fitaovam-pivavahana eto satria taizan'ny kolejy Masina Misely ny filoha Didier Ratsiraka sy ny collège Sacré-Cœur Anataminena tamin'ny andro frère Romain izay mahatadidy tsara ihany koa satria mpianany ny fanamarina zay amin'ilay hoe ny cérémonie an'io dia ny fitaovam-pivavahana izy dia kristianina ary tamin'ity toerana ity ny pretra manokana mpiaraka anazy aumônier ny président dia tompolamy opera Amiral Didier jésuite ananana ny mpiaraka raram-panahy manokana izy tamin'izany fotoana ary atao hoe tsy dia re loatra ny ohatr'izay taty amin'ny filoha taty aoriana hoe manana aumônier na père spirituel nanana an'izany Didier Ratsiraka. Maro ny tamperinao an-tsaina amin'izao alasana an'izao ary dia miezaka zay mierina ny sarany eritreritra ny niarahana tamin'ity filoha latsapaka loatra atao amin'ny tanora malagasy ity satria lany tamin'ny daholo ny fahatanorana amin'ny akapobe satria 20 taona 20 taona mitondràna izy. Angavantsika rehetra samy andray ny toerany tompoka. Niandry ny fidiran'ny tranovorona misy ny vatamangatsika ny filoha teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka isika eto amin'ity lapa ny avoloha anisan'ny lapa tsara tarehy fahenina ny laharana izy ity raha ty amin'ny lapa-panjakana ty Afrika no filarana eo amin'izay hoe akantony eo amin'ny lafiny architecture izay ary anisan'ny lapa tena miendrika tokoa zany raha jerena mitovy endrika tanteraka amin'ny lapa-panjakana eny lapan'ny manjakamiadana izany lapa izany ny sainam-pirenena moa dia ao anatin'ny fisaonana en berne moa zay filaza azy amin'ny filazan'ny vazaha azy amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fanginana mangina tanteraka
izany fotoana lehibe izany mitodika ery amin'ny varavarana fidiran'ny lapam-panjakana isika tazana ery lavitra dia lavitra ery zany varavaran'izany ary ny eto moa zany dia samy metanetana daholo ny iandry izany fidiran'ny cortège funèbre izay efa ao ambadimbadika ao raha ny fitazana azy fa ny caméra nreto mpiaramiasa amintsika eto reto nefa manao jery lavitra amin'izao fotoana izao ny sary dia ireo vahiny civil sy miaramila izay manotrona izao fotoana lehibe izao no hitantsika eto amin'ny sary ny filohan'ny androm-panjakana, ny filohan'ny antenimieron-dolona, amin'ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina sy ny vadiny izany tazantsika eo izany lapam-panjakana iavoloha tazanina avy amin'ny fakana sary amin'ny drone zany hitantsika izany miaraka amin'ireo manodidina azy eto anatin'ity sahandrika anankiray lehibe ity izay manome endrika ny fanomezana lanja ny tontolo iainana eto amin'ity lapa ity ary fanginana tokoa raha misy eto eo amin'ireo vahiny izay anarivony maro no tonga eto ary mbola tsy mitsahatra miditra tsikelikely ihany koa ireo hafa avy any ivelany ihany miaraka amin'ireo vahiny avy any ivelany atrany omaly sy fakomalimo ireo hoena manjery raisam-pirenena dia samy efa niresaka mikasika izao fahalasana Andriamatoa Didier Ratsiraka izao avokoa izay milaza zany fa anisan'ny manana ny toerana lehibe eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena Andriamatoa Didier Ratsiraka milaza zany fa Madagasikara dia firenena izay manana ny toerany eo amin'ity ranomasimbe indianina ity tazantsika manangasanga mitsidika any ny fiarakodia voalohany izay mitondra izany tranovorona misy ny filoha teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka izany ary misy soavaly anankitelo ngamba zany mitarika azy zany satria mbola somary lavidavitra ilay sary hitantsika eto izay manome endrika ara-miaramila izao lanonan'izao satria dia filoha faratapony tafika malagasy ny Amiral Didier Ratsiraka izay mitondra ny kitana 5 eo antsorony eo mbola tsisy amin'ireo moa zany no mitondra izany tazantsika dia fiara anankiroa izany no miainga miditra ity lapa ity mitodika miakandrefana ary dia anomboka tsy ela izany raha ny ato moa zany ny ato anatin'ity lapa ity amin'izao fotoana izao dia mifampipetrapetraka tsara ny aro-fenitra nataon'ny fiadidinan'ny repoblika misy ny karazana dépliant izay misy ny sarina Andriamatoa Didier Ratsiraka mirakitra ihany koa ny fandaram-potoana rehetra izay entina milaza fa tsy tokony hisy olana eo amin'ny lafin'ny fandaminana zany lanonana ara-miaramila izay atao eto izany taritsy jusy raha herinandrasana raha ny marina moa zany dia hoe satria fotoam-pivavahana izy dia kristianina iringiriny teo amin'ny fanabeazana azy eo amin'ny fahakely araka ny fanambaratao Didier Ignace Ratsiraka le Ignace zay tsy dia matetika fandre loatra amin'ny filazam-baovao fa hoe Didier Ratsiraka filoha Ratsiraka matetika zay tokony ao an-tsaitsika miditra ny lapa-panjakana amin'izao fotoana izao ny nofomangatsika ny Amiral Didier Ratsiraka mbo raha tsika miangavy ny rehetra hitsangana araka izany dia miditra ny lapa-panjakana ny nofomangatsika ny Ratsiraka araka izao ahitantsika azy izao mangina tanteraka ny lapa ety iavoloha dia ho antsika manaraka amin'ny radio mitazana mitsangana avokoa ny olona ety iavoloha amin'izao fotoana izao ary miandry ny fidirana moramora izay moa ny hoe cortège funèbre mandeha miadana sady fanajana ny razana izany no arofenitra amina fahatserovana tahaka itony inona lazana azy hoe atao hoe lanonana fanaovam-beloma tsy mendrika azy ny teny hoe lanonana angamba ataontsika hoe
sika nampiasaina foana ny hoe lanonana hatramin'izay a eo amin'izay hoe fa le hoe fahasamifazy hoe karatsiana sa kafaliana fa tadidiko tarsy juste amin'ireo fanaovam-beloma reo atao hoe raha aman-dreny be teto amin'ny firenena dia saika nampiasaina foana zay voambolana hoe lanonana zay nentsika nandika n'ilay hoe cérémonie. Izy manko dia olona sorotiny amin'ny teny malagasy izy ary somary be vazivazy amin'izay ny raha tompoko lahy miditra ny lapa ny avlo ny fiara mitondra azy moa dia ho antsika manaraka amin'ny radio dia iron'le hoe karenjika aby bika ohatran'ny Land Rover ya zany hoe antafika moa le izy karazana le fiara tafarafara azotsika reto angamba raha ny fahitana azy lavidavitra dia mampatsiaro ny zay fahita rehefa amin'ny fetin'ny fahaleovan-tena ny fandraisana miaramila toy izao satria porzenitra galona zany no rantiranty ety zany no miresaka ary amiral raha teo no faratampony io anarana amiral io tsy dia fampiasa loatra raha tsy hoe indraindray fa matetika flot Didier Ratsiraka avy hatrany mailaka eo ambavany mpiasan'ny radio sy ny télévision rehefa iny amin'ny roapolo jona kosa dia tsy maintsy tononona satria cérémonie militaire na mandray attaché d'ambassade izy dia tononona ny grady na ny galona ny hoe amiraly ary tateo reny mba narapetaka sisa ny amiraly rehefa mitoe ny amiraly dia izy rery zay fa tsy mieritreritra olo ka nampiavaka azy ary mivoaka ny lanjaina ny razana hoentina miadana hoantsika manaraka amin'ny radio resahana zany dia miaraka amina mozika malefaka izay tokana ho amina raha manjombona tahaka tony. Raha mijery an'le famondrana atsika tarsy jusy dia milamina fa ilay fietsika ny miaramila zay manao azy dia tsy miala amin'ilay fomba famindra andavanandro zay fanao ny miaramila tsarovy tsara fa ndre mato Didier Ratsiraka no nanova no nanome iny fomba famindra ny miaramila zay somary mamokona tontondro iny tamin'ny fotoanany révolution socialiste malagasy fa eto moa zany dia endrika anankiray ihany koa isehony zay famondrana zay satria ty moa anatin'ilay atao hoe marche funèbre zay atao eto ary efa miroso manitsaka ny karipetra ny manamboninahitra ambony izay mitarika izany lanonana izany dia ny vice amiral Ranavoseno Louis Antoine de Padoue izay anisan'ny niara-nianatra tamin'ny Rebato Didier Ratsiraka tany Brest tao amin'ny école navale ihany koa tamin'ny fotoan'androny anisan'ny nandalo tao moa zany tao amin'ny sekoly zay nianarana Rebato Didier Ratsiraka tamin'ny fotoan'andro satria izy dia tena dafika an-dranomasina tena anisan'ny tena sarom-piaro amin'izany tazantsika ny tranovorona mirakotra ny fanevam-pirenena ary manamboninahitra ambony eo anivo ny tafika an-dranomasina no tazantsika ny antsoroka izany tranovorona izany anakenina kitana maromaro zany ny antsoroka ny kitana dimy zany midika zany fa apetraka eo amin'ny famboniny izany filohan'ny repoblika teo aloha izany itsandaniny zany raha ny ety antoerana moa dia manao ny salut na fanajana ireo manamboninahitra rehetra izay tazana eto amin'ny manodidina eto zany rehetra zany dia milaza fa lanonana raha miaramila no eto na dia eo aza izay fandaozana Rebato Didier Ratsiraka izay tarsy jusy raha herinarasa izy anisan'ny filoha atao hoe na ela velona indrindra raha ty Afrika amin'ireo tarika ilay ny hira efa tsy antsoina zany Amilcar Cabral zany ny foloan'ny Cap Vert Julius Nyerere fanambaraterelo ry le niarany hira taminy zany efa saika efa nitsana do efa tsy otsony ry Idi Amin Dada le farany teo taty Zimbabwe Roberto Mugabe Joseph Nkomo nitondra ny zaposy ny zano Ratsiraka sisa Didier Ratsiraka no nisan'ny naharitra teo amin'ny fahavelomana nisy anankiray tanoranora farany toatrany mbola volany Denis Sassou Nguesso zay lany tamin'ny enina firy isanjato izy iny na 20 isanjato tamin'ny fifidianana farany teo tamin'ny Alahady heriny indray filoha le plus jeune
chef d'état d'Afrika tamin'ny fotoana nitondra Didier Ratsiraka no izy efa taty amin'ny mandat fahatelo Didier Ratsiraka no lany de Sassou Nguesso mandat voalohany izy zany zao tao hoe tarika atao hoe olona niara tantana taminy atao hoe kangasesana namborana efa tsy eo daholo zany Saddam Hussein zany efa tsy eo daholo nalaza koa tamin'ireny le Pic Bota Peter Bota fa eto amin'ny cour d'honneur ny lapam-panjakana Ambohitsiroatra moa zany isika amin'izao fotoana izao ary manao ny fandamindaminana fametrahana izany trano vorona izany ireo manamboninahitra izay nanakinana ny fibatana ny trano vorona ary iroso eo amin'ny fandaram-potoana manaraka isika amin'izao fotoana izao marina fa ao anatin'ny filaminana zany rehetra zany satria na ny mpanao gazety sy ny mpakasary aza dia nomena toerana manokana iry amina lapiazo iry ambony iry ary misy ireo vahiny tazanao misy an'ireo maso ivo vahiny maromaro izy ireo asa tokony hitan'ny kamera atsika ny flo rajoelina zany tazantsika zany dia milaza zany fa hiditra eo amin'ny lanonana izay fanaovam-beloma farany aseho amin'ny endrika araka ny ty moa dia mitokana ny trano hoe fa misy ny corps diplomatique anisan'ny tazanao ny ambassadeur ny Vatican amin'le satroka menamena kely le apostolika dia mitokana ihany koa ny trano hoe fa misy manamboninahitra miaramila mitokana ny trano efa misy ny civile zany mirai-pirenena malagasy Vintsika rehetra samy andray toerany tompoko. Ny fotoam-bavaka no tomboka rehefa vita izay firadonana iram-pirenena ilazana fa ofisialy ny hetsika atao hoe tia iavoloha malanona amina atao hoe hetsika ara-panjakana azy masataika hatrany teny hoe lanonana satria tsy dia tonona n'ilay izy zay nefa moa teny malaza dia hoe cérémonie dia cérémonie funèbre cérémonie funéraire zany avokoa ary ty rangahy ty olony dictionnaire dia lasa mitandry ianao na miteny aza rehefa eo izy biblioteka mandehandeha ozy raha zay izy dia olony ary manana fitadiana hatramy farany nampiavaka azy zany teo farany hitatsainana tsika rehetra tonga soa eto amin'ity lapam-panjakana iavoloha ity tafavoreto isika noho ny fody amandry ny amiraly Didier Ratsiraka filoham-pirenena teo aloha sady filoha faratampon'ny voalohan-dahy lanonana miaramila ho fanaovam-beloma izany olo manakaja sy manana ny lazan'izany no atao eto amin'ity lapam-panjakana ity amin'ity andro anio ka toy izao ny ofizotron'ny lanonana isy ny fanimpom-pivavahana zay ho tanterahan'ireo avy eo amin'ny fitazapanahan'ny voalohan-dahy aorin'izany dia andray fitenenana andriamatoa filohan'ny repoblika ny Madagasikara sady filoha faratampon'ny voalohan-dahy rehefa izany dia ny amiraly sekretera generaly ny ministera ny fiarovam-pirenena no anatanteraka ny lanonana ara-miaramila ho fanaovam-beloma farany an'andriamatoa amiraly aorin'izay dia isy ny famindrana ho ataon'ireo andeha-tafika vitsivitsy rehefa izany dia andray fitenenana ny solontenan'ny fianakavian'ny maty aorin'izay dia iroso amin'ny fandevenana isika ny fandevenana moa dia ho tanterahana eny amin'ny fasany mahery fo avaratra Ambohitsaina misy fanamariana kely ho an'ireo olona izay
mahazo alalana anatrika izany fandevenana izany. Ireto avy izy ireo: ny fianakavian'ny maty, Andriamatoa filoham-pirenena mivady, ireo lehibe ny androm-panjakana, ny filoham-panjakana teo aloha sy filoham-pirenena, ireo ministra ao amin'ny fiandrianam-pirenena ary ny solon-tenany ao amin'ny mpitandro ny filaminana. Izay no lava, izay ny fohy fahasaina-panajana ireo tompon'andraikitra ao amin'ny fitezam-panandro foloanday mba hanao fitaom-pivavahana fanomezam-boninahitra izao ray aman-dreny izao. Dia iroso amin'izay fitaom-pivavahana izay tsika efa miatrana ihany koa moa zany ireo andiana tanora izay pira na ny choral izay anetana izao fotoana izao. Tanteraka izao vavaka izao fangatahana fialatsasatry ny fanahy havantsika ny ray aman-dreny Amiral Didier Ratsiraka, ary ho fangatahana ihany koa fiononana fiaino ho an'ny fianakaviana sy isika malagasy rehetra izay nilaozany. Ho iaran'ny tompo amintsika hoe: makanesa ty amiko ianareo rehetra izay mitondra fahoriana sy fiezaram-pijaliana fa namaivana anareo aho. Ho fanomboana ary dia miangavy anareo hitsangana andredona ny antsa voalohany isika Andriamanitro, Andriamanitro miantso anao aho. Andiamanitro, Andiamanitro, miantso anao aho, Teo namina, hatraminy maraina no niantsoko anao, mangetaetanao zany fanaiko. Andiamanitro, Andiamanitro, miantso anao aho, Teo namina, hitany karakaina omeo ny orana, ny foko mitaraina ate ahitana. Andiamanitro, Andiamanitro, miantso anao aho, Teo namina. Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Ombantsika mianakavy ane ny tompo, ho tanteraka tokoa ane izany. Aoka isika hivavaka. Tompo, atongilany ny sony fofonao iainy ny vavakay, fa mitalao an-tanandroa amin'ny famindram-ponao izahay. Ho an'ny tompoko lahy Amiral Didier Ratsiraka mpanomponao, naisanao niala tamin'ity fiainany ity. Omeo toerana ny fiadanana sy ny fahazavana izy, iombona anjara amin'ny olo-masina. Ry iray be famindram-po, Andriamanitra ny mahafaka alahelo ianao, ary efa hatramin'ny mandrakizay no ambombanao fitiavana anay, ary ny aizina rakotry ny fahafatesana anay, dia ovanao ho toy ny mazava tsy nanana hiposahan'ny andro ny fiainana. Koa mba jereo ireto mpanomponao idona-pahoriana. Tompo, arova izay sy ankaherezo, ho afaka amin'ny aizina sy ny alahelo ateraka izao fahoriana izao, ho tafasonota any amin'ny fahazavana sy ny fiadanana anatrehana ianao. Ary satria ny zanakao tomponay nandrava ny fahafatesanay tamin'ny nahafatesany, ary nampody ananay tamin'izy nitsangako velona, dia engana izay manantona azy aty tany fandalovana mba tsy hisara mianakavy, ho tafahoana rahatr'izay any amin'ilay toerana amafanao ny ranomasy rehetra. Amin'ny alalan'i Kristy tomponay no angatahana izany. Amen. Dia fahatsika manosy manatanteraka izao fotoam-bavaka izao ary andeha aloha sika hiaraka iaiky ny fahotantsika, angataka ny famindram-pon'izy tompo, ka andredona ny antsa fotorotoro.
dia mindra fo amintsika ny Andriamanitra mahefany zavatra rehetra amelan'ny fahotantsika ny ezika hitondratsika ny amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Aoka isika hivavaka. Andriamanitra, voninahitra ho an'ny mpino ianao ary fiainana ho an'ny olomarina. Ny zanakao maty sy nitsangako velona no nanavitra anay. Any tompoko lahy, ny Amiraly Didier Ratsiraka, izay mpanomponao natsoinao hiala amin'ity fiainana ity. Nino fa hitsangako velona izy ka mba hiatrao ho faly sy ho sambatra ny akoatra. Amin'ny alalan'i Kristy tomponay no angatahanay izany. Amen. Izao ara dia ovakiny amintsika ny vaovao mahafalin'i Jesosy Kristy araka ny soratany Masindahy Joanina toko 4:10 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Tamin'izany andro zany Jesosy nilaza tamin'ny mpianany hoe aoka tsy hitebotebo ny fonareo. Mino an'Andriamanitra ianareo ka mino ahako. Misy fitoerana maro ao an-tranony raiko. Raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha hanamboatra fitoerana ho anareo. Ary rehefa lasa ka voavoatra ny fitoerana ho anareo dia ho avindray aho akanareo dia izay hitoerako no hitoeranareo koa. Ary fantatrareo koa ny lalana makany amin'izay alehako. Dia ho Toma taminy. Tsy fantatra izay alehanao tompoko ka ahoana nahafantarana ny lalana. Ary hoy Jesosy taminy, izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Dia miangavy ianareo ary hipetraka. Manoloana ny fahoriana mianjady salama zao izay ateraky ny fahafatesana. Raha amin'ny maha olombelona fotsiny no hijery anazy dia atao tapidalakale ihany isika. Saingy amin'ny maha kristianina dia ankahireziny ny tenin'Andriamanitra isika mba hitraka hanana ny finoana ary amelombelona ny fanantenana. Araka ny vaovao mahafaly teo dia raha nambara tamin'ireo mpianatra Kristy fa andeha ho any amin'ny rainy dia feno tebotebo ny fon'izy ireo. Ka fankahirezana noho ny tenin'ny Kristy taminy, aoka tsy hitebotebo ny fonareo. Mino an'Andriamanitra ianareo ka minoako io, izany hoe ny finoana dia mandresy ny teboteby, mandresy ny tahotra, mandresy ny aya, mandresy ny alahelo. Ka zany tsy maintsy hitotiantsika amin'Andriamanitra sy angatahantsika ny mahabetsaka izay finoana izay rehefa misy manjo salama zao. Eo ihany koa ny amin'ny maha kristianina dia hoe tokony hanana mandrakariva ny fanantenana isika. Satria fampanantenana no nataon'i Kristy tamin'ireto mpianatra ireto. Fa ny eo ara ny vokatry ny fisarana izay misy amin'ny sy ny mpianatra dia nampanantena tamin'ny mpianatra, andeha aho hanamboatra fitoerana ho anareo ary rehefa voavoatra ny fitoerana ho anareo ho avindray aho akanareo ho amiko. Ka izay misy aho no isy anareo koa. Izany hoe tsy fiafaran'ny fiainana akory ny fisarana na ny fahafatesana fa fiatombohan'ny fiainana miaraka amin'isy Kristy. Dia izay rehefa mpanantenana ataony izay misy aho no misy anareo koa. Izany hoe raha miala amin'izao fiainana izao isika dia afaka manantena ny fiainana ny akoatra miaraka amin'isy Kristy. Saingy ambaran'ny Kristy ny ezaka tsy maintsy ataontsika dia ny miaina amin'ny fitiavana sy ny mampanjaka ny fahamarinana. Izay ny tena anisany hoe fanomanana ny lalana tsy maintsy ampitantsika makany amin'ny fiainana mandrakizay dia tsy inona akory zany fa fanomanana ny amin'ny fahafatesana. Dia hiezaka risika amin'ny fiainantsika andavanandro iaina ao anatin'ny fitiavana ampanjaka ny fahamarinana. Mba ho afamanantena ny toerana izay ampanantenan'ny Kristy antsika isika dia ny fiainana mandrakizay. Ary notsika fa zao avana nandao antsika izao dia efa mandray izany toerana
nampanantenain'i Kristy azy izany. Rahantsika mandeto anarany hira ao amin'ny takila fahaenina, izao no fananganako velona. Izao arahantsika mianakavy dia natanteraka ny ranombavaka koa miangavy anareo hitsangana ny valikira ataontsika maneranelana n'izany ranombavaka izany. Tompo ianoy izahay miantso anao, mba ianoy ny vavakay mitalao. Ianao ry ray masina, Andriamanitra mahefany zavatra rehetra sy mandrakizay no ivavahanay ho an'ny fanahy ny mpanomponao dia ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka izay natsoinao hiala amin'ity fiainana ity mba ho any aminao. Omeo azy ny toerana misy ny asambarana sy ny fahazavana ary ny fiadanana. Ary tompo akinonay aminao ity havanay, fa fitiavana lehibe no ny tantananao azy ny vahiny tetỳ an-tany. Ary ankehitriny afaka maratsy rehetra izy, ka soavy miditra any amin'ny fialan-tsasatra mandrakizay. Hitalao aminao mora fo izahay, sy efa tapitra ny diany tetỳ, ka ento soa, eto tsara ny amparadisanao izy, satria tsy mba ny fahorinana ny ranomaso na ny alahelo intsony no hany, fa ny fiadanana sy ny fahasambarana miaraka amin'ny zanakao sy ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Ry tompo mpanavitra anay io, ny tolo tena ho faty ianao mba havonjy ny olombelona sy alany amin'ny fahafatesana ahatongavany any amin'ny fiainana. Mianta sy mitalao aminao tsara fo indrindra izahay mba hatopazo maso fa ory ireto mpanomponao ary mangatapfonana ho an'ny avany tsy fony saraka azy. Avelao eloka tanteraka izy ry tompo, fa ianao rery no masina sy tena mpamindra fo, ary ny fahafatesanao no nataonao varavarana idirana mpino any amin'ny fiainana mandrakizay.
dia izany no vavakay ry tompo angatany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanako tomponay izay velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Dia ataontsika ary izao vavaka fanakinana ny tiavantsika izao amin'izy tompo. Indreto ary sika kristianina tonga nefa ny adidy farany amin'ny nofony tiavantsika ity. Finoana nanao tanterahantsika izany ary finoana no antsika mitalao amin'ny Andriamanitra ivelomany zavatra rehetra. Enganety vatan'ny avantsika mora simba izay ho alevina ity fa hitsangako velona eo anivon'ny olo-masina ary ny fanahiny kosa ho ampiraisina amin'ny razana olo-masina nino azy. Ho tsarainy izy ka engany ahita famindrapo amin'izay maty izy fa velona indray. Iraiky trosa nefa voavitra tafaverina mihavana amin'ray ary tafasandratra eo atsoroka ilay mpiandro ondry tsara dia ho mendrika eo mpikafaliana trany amin'ny olo-masina ho finaritra eo mpifon'ilay mpanjaka mandrakizay. Angataka aminao zay ry Tompo Andriamanitra fa raisy ireny fanahiny tiavany anodimandry fa efa narotsaka ho azy ny ranao tsarovo ry Tompo fa vovoka izahay ary toy ny atra sy voninkazo ena-tsara ny olombelona ka ny ratsy nataonay dia mahatahotra anay ary mahamenatra anay. Sofa mpamindra fo ianao dia petraka am-pelantananao ary iray tsara fo indrindra ny fanahiny tiavanay manantena sy matoky izay fa hitsangako velona ataon'i Kristy izy amin'ny andro farany miaraka amin'izay rehetra nodimandry ao amin'ny Kristy. Misaotranao zahay amin'ny zava-tsoa rehetra narotsaka ao tamin'ny tiavanay ity fa havelona ireny namantarana fa tsara fo ianao ary mimpasoavana amin'ny Kristy ny olo-masina. Eno ivavaka izay ry Tompo ka arotsay mitosaka aminay ny famindraponao mba hivomitanatana mpanomponao ny varavaran'ny paradisy ary ho foa-dranomaso ho an'ny avany sisa tavela kosa anie ny tian'ny finoana mandra-pandehanay rehetra hitsenan'ny Kristy ahazonay mianao soamantsara amin'izy Tompo sy amin'ny tiavanay ity any amin'ny fiainana mandrakizay amin'ny alalan'ny Kristy Tomponay. Amen. Amiral Didier Ratsiraka any paradisa anie ny anjely ary hitsenanao todo soamantsara anie ny maharitiry ka hitantananao hatrany Jerosalema tanàna masina. Amen. Andray anao mitonkira taony anie ny anjely hiaraka amin'ny lazara lay nahantra fahiny tetỳ an-tany anie ianao eo anivon'ny fialan-tsasatra mandrakizay. Amen. Dia omenan'ny tsodrano ary isika mianakavy. Ombantsika mianakavy anie ny Tompo ho tanteraka tokoa anie izany. Itsodrano sy hitsimbana antsika ny Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra, ny Ray, ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hitantana ny fiainantsika manontolo anie Kristy isaorana anie Andriamanitra. Dia ataontsika ara ny hira farany amin'ny fandaharana. Fum, bitama chawi
Fiangaviana samy andray ny toerany tompoko. Akasitra atsika feno ireo tompona andraikitra amin'ny fitazam-panandro voalohan-dahy mitondra mavaka ny nofo mangatsika nyity ray aman-dreny ity. Zao kosa ary tompo lasy tovovavy dia tonga amin'ny lanonana ara-miaramila zay hanomezam-boninahitra farany ny tompoky lahy isika araka ny fandaminana. Asaina mivanajany ianao Andriamatoa Amiraly, sekretera jeneraly ny ministera ny fiarovam-pirenena mba hitarika ny lanonana. Antsika rehetra hitsangana tompoko mandritra ny lanonana ara-miaramila. Vaotra ny lela ary feno ny fo. Raha nomena andraikitra ny tenanay hitanisa fohifohy ny fiainana ara-miaramila ny tompoko lahy ka anaovantsika velomazy farany mialohany ametrahantsika azy any amin'ny fahasan'ny mahery fo ny firenena malagasy. I tompoko lahy Amiral Didier Ratsiraka Ignace dia teraka tamin'ny 4 novambra 1970 tao Vatomandry, zanaky Ratsiraka Albert sy Vanina Marceline zay efa nodimandry avokoa. Ny latsaka tsitrapo anao fanompo-pirenena ny 2 oktobra 1970 ary nanaraka fiofanana ho manam-boninahitra Tatsambo tany amin'ny Cornaval de Brest, France. Izy no manam-boninahitra malagasy voalohany tafiditra tao amin'izany sekoly ambony izany. No teto tany-drazana ka niatsambo ary ny tana ny fibaikona ny patrouilleur mailaka voalohany ny taona 1390. Nanao fiofanana tao amin'ny sekoly ny fifandraisana école de transmission ny taona 1570. Ny atsambo ary ny tana ny fibaikona lefitry ny patrouilleur Tanamasoandro ny taona 1970. Ny tana ny fibaikona ny patrouilleur côté mailaka faharoa ny taona 1970. Nanao fiofanana tao amin'ny sekoly ambony momba ny ady école supérieure de guerre sady ny tana ny andraikitry ny attaché militaire tao Paris ny taona 1770. Ny andraikitra tena nafantara maro azy dia na ministry ny rarambahiny azy ny taona 17 ka hatramin'ny taona 1770. Ny na filoham-pirenena sady filoha faratapon'ny folo alina azy ny taona 17 ka hatramin'ny taona 1770 ary na filoham-pirenena sady filoha faratapon'ny folo alina azy ny taona 770 ka hatramin'ny taona 2010. I tompoko lahy Amiral Didier Ratsiraka dia efa nisotro rano, sotro ronono izao ndosiny fahafatesana izao. Ireto avy ny laharam-boninahitra nandalovany. Enceinte de vaisseau de 2e classe le 1er septembre 1962, enceinte de vaisseau de première classe le 1er octobre 1963, lieutenant de vaisseau le 1er janvier 1966, capitaine de corvette le 1er avril 1969, capitaine de frégate le 1er janvier 1973, contre-amiral le 1er janvier 1978, amiral le 1er janvier 1983. Ireto avy ro maro-boninahitra azony: ordre de mérite français, citoyen d'honneur de la Nouvelle-Orléans, médaille d'honneur Joliot-Curie, grand prix européen de la culture, prix Humberto Blancamano, commandeur de l'ordre national malagasy, grand croix de la Légion d'honneur française, grand croix de première classe de l'ordre national malagasy. Ireto kosa ny mari-pahaizana miaramila nananany: diplôme d'ingénieur de l'école navale de Brest en France, diplôme d'ingénieur breveté de transmission de Toulon, diplôme de l'école supérieure de guerre tao Paris. Manam-boninahitra ambony ny tanandraikitra maro tato amin'ny tafika an-dranomasina sy ny firenena malagasy i tompoko lahy Amiral Didier Ratsiraka Ignace.
tsy ho voatanisa eto ireo soavitany tompoko lahy teo amin'ny fiainany manontolo. Mpandala amin'ny maha-olona teo amin'ny fiarahamonina izy tsy nitsahatra ny aro hatrany ny fiandranam-pirenena sy ny firaisam-pirenena ary mamioditra tamin'ireo olona manodidina azy. Izy dia niavaka tamin'ny fahatoninana ananany teo amin'ny fanatanterahana ny asany ary tena nilamina dia nilamina tokoa tamin'izay rehetra nataony. Izany no tsapanay mandra-pisotro ny ronono tato amin'ny tafika an-dranomasina malagasy ka tsy maintsy ho kabariana amin'izao fotoana farany hanomezam-boninahitra azy izao. Namelana na ny tena sy kamboty efatra mianadahy i tompoko lahy. Tompoko lahy Amiral Ratsiraka Didier Ignace. Amin'izao fotoana manjombony izao dia miara mitanondrika amin'ny vady aman-janakao sy ny fianakavianao ny 10 alin-dahy isa-tsokajiny. Very zoky ray aman-dreny ny laozan-drahalahy very tabisy rearea ny 10 alin-dahy malagasy. Tory vato nandiavana folakandro ny ankinana ireo avanao sy namanao ary ny fianakaviana manontolo. Tsy ho hainay adinoina ireo zava-bitanao ary eketinay amponay tsirairay avy izany. Koa amin'ny anarany Andriamatoa filoham-pirenena sady filoha faratapon'ny 10 alin-dahy, amin'ny anarany Andriamatoa jeneraly ministry ny fiarovam-pirenena, amin'ny anarany Andriamatoa jeneraly lehibe ny état-major ny tafika malagasy, amin'ny anarany Andriamatoa amiraly lehibe ny état-major ny tafika an-dranomasina, amin'ny anarany ireo manamboninahitra jeneraly, manamboninahitra ambony, manamboninahitra, manamboninahitra lefitra, quartier maître sy caporaly, matelot ary miaramila andaharana manerana ny nosy dia manao veloma farany ianao ireto namanao. Veloma ary zoky malala, veloma mandrakizay, mandria ampiadanana. Ratsiraka eo anivon'ny tafika ny 10 alin-dahy malagasy. Angalintsika saman'ireny toerana to. Ankasitrahantsika indrindra Andriamatoa amiraly sekretera jeneraly ministera fiarovam-pirenena tamin'ny fitariana ny lanonana miaramila fanaova veloma farany nofo mangatsika ny tompoko lahy amiraly Didier Ratsiraka. Zao koa zary dia anao ny famondrana ireo andia tafika fanomezam-boninahitra farany any tompoko lahy.
Rarina samy andray toerantsika to. Zao dia hoeredona ny hira io Raise Me Up. So weary when troubles come and my heart burdened be, that I am still and wait here in the silence until you come and sit towards me up. The more that I can be, you raise me up, the more that I can be. Izao koa sary dia mpanajana ambondrindra no hanasananao Andriamatoa filoham-pirenena sady filoha faratampony Volandamba handray fitenenana. Ianao no nanangana raha adika tsotra ny teny anglisy teny malagasy ilay hira to mitsangana ny filohan'ny repoblika handray fitenenana. Ianareo filoha sy lehibe ny androm-panjakana Isatsikajana. Ianareo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Ianareo olomboafidy sy olomboatendry isatokony. Mesdames et messieurs les membres du corps diplomatique, consulaire et représentants des institutions internationales. Ianareo général rehetra misolo tena ny manamboninahitra eo anivon'ny folo alin-dà manerana ny nosy. Ianareo ray aman-dreny ampanahy sy filoham-piangonana. Ary indrindra ianareo fianakavian'ny Amiraly Didier Ratsiraka sy ireo namany mpiarady aminy. Malagasy, avako, namako manerana ny nosy. Tompokolahy sy tompokovavy. Tafavory eto amin'ity lapam-panjakana ny avoloha ity isika rehetra anio fa 7 Martsa 2024. Lapa mijoro sia mizinezina mariky ny fitondram-panjakana ary fitaratry ny fiandrianam-pirenena. Lapa miavaka eto avoany ny avoana. Tsy misy izay tsy malala ny lapan'ny avoloha ny vahoaka rehetra manerana ny lafivaliny nosy. Fa tsara ny manamarika fa lapa najoro natsangany filoha Didier Ratsiraka foinizy filoham-pirenena ity lapam-panjakana ity.
koa rariny sihitsiny raha eto izy noa atao veloma farany. Ny sainam-pirenena fotsy, mena, maitso no tiaviny sy nolalainy noa miofaofa isan'andro ety amin'ity toerana ity, ary mandrakitra azy ny vatana mangatsikany ary itsalorany manokana izany sainam-pirenena zany anio eto ambanin'ny aloko ny lapa navelany sy napetrany olovain'ny malagasy. Ry malagasy namako, avako, ianareo rehetra manatrika etony amin'ny alahelo lehibe tokoa noa hiatrehako anareo amin'izao andro nalasan'ny Amiral Didier Ratsiraka filoham-pirenena teo aloha izao. Nandao atsika ny amiraly very olomanga ny firenena. Tsy filoham-pirenena teo aloha fotsiny noa mandao atsika androany, fa endriky ny sehovany ny fitiavan-tanindrazana sy ny fiarovana ny ampo-pirenena zay ny mandao atsika androany. Tsy izoviana amintsika rehetra, na tanora, na zokiolona, izany amiraly Didier Ratsiraka izany. 50 taona no niaina ny tao anatin'ny tontolo politika. Rafitinina ny lalam-piainany dia toy izao. Teraka tamin'ny 4 novambra 1930 tao Vatomandry izy. Zanako Tomasina avy any amin'ny faritra Antsinanana. Zafikely ny governoran'ny Vatomandry ary taizany ny mpitarintolona tamin'ny 1770. Mpianatra ho manam-boninahitra tao amin'ny école navale de Brest ny amiraly Didier Ratsiraka. Ary izy no mpianatra faharoa mendrika indrindra tamin'ny taom-pianarany. Lehilahy tomady, mpakafy fanatanjahantena toy ny baolina kitra sy ny hazakazaka ary indrindra ireny kilalao an-tsaina ireny. Ministry ny raharaham-bahiny tamin'ny fitondran'ny Général Ramanatsoa izy ary ministra tanora indrindra tamin'izany fotoana izany. Navitrika sy toteny ny lehilahy ary fisenana makotrokotroka noa nandraisan'ny malagasy azy raha niverina avy nanavao ny accord de coopération teo an'i Madagasikara sy la Frantsa tamin'ny taona 1770 izy. Filoha nanorina sy nitatana ny antoko Arema, filohan'ny Repoblika an'i Madagasikara nandritra ny 20 taona, nanomboka tamin'ny taona 1770 izy, ka nifototra tamin'ny sosialisma sy ny ady amin'ny tsy vitovy antsaranga noa politika napetrana. Anisan'ny asa lehibe napetrana ny fananganana ireo université enina manerana ireo renivohim-paritany, ny lycée isaky ny district, ny CEG tany amin'ny commune, ny EPP tany amin'ny fokotany, sy mifoto-drafitrasa lehibe maro toy ny palais des sports, ny kianjan'ny Mahamasina sy Andekaleka izay mbola ampiasantsika daholy izany foto-drafitrasa rehetra zany ankehitriny. Ny rosony ihany koa ny fanampariam-pahefana tamin'ny famaitrahana ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Manam-boninahitra ambony indrindra teo anivon'ny foloalinda malagasy ny amiraly Didier Ratsiraka, ka izy no antokana amiraly mitondra kintana 5 teo anivon'ny tafika malagasy. Na inona tsy vitokevitra ara-politika
na inona fironana ara-politika dia samy manaiky ny rehetra fa nisy ary maro ny zavatra vitany teto amin'ny firenena. Mpitarika manana vina iraka, manana foto-kevitra nijorony ary manana fahasahina teo amin'ny fanatanterahana izany. Izy no nanafaka ny Madagasikara tao anatin'ny zone franc raha mbola mitaky an'izany ny firenena maro aty Afrika ankehitriny. Izy ihany koa no filoham-pirenena voalohany nasany-taky ny famerenana ireo nosy malagasy ary rehefa nazahoantsika fanapa-kevitra teny amin'ny firenena-mpikambana izany. Laza tsy ambaratelo tamiko anefa izy. Laza tamiko fa niady rery taty aoriana ary natsapa tena toy ny azo tokana ihany ka tsy mba ala ho izy tamin'izany. Tsy mora io fa toy izy io zay ny afatra napetrana. Azo lazainy fa vitsy na azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny mpitarika sy mpitondra tena tia tanindrazana sy manolo tena ho an'ny firenena toa azy. Nanangana ho an'ny firenena izy ary niady ho an'ny tombotsoan'ny Madagasikara hatrany teo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena, indrindra teo anivon'ny fianakaviam-be ny firenena mikambana. Nanandratra avo ny sotoavina sy ny mamalagasy izy fony ny filoham-pirenena ary nanakoako taty amin'ny ranomasimbe indianina sy ny kontinanta afrikanina mihitsy fa lehilahy marantsainy sy manam-pahaizana izany filoha malagasy izany. Nisongadina ny anjara biriky nentina tamin'ny ady tamin'ny apartheid na ny fanavakavahana bolokoditra ny tranga tao Afrika Atsimo. Hita taratra sy tsapa ny finiavany, ny fahavononany ary ny fitiavany tanindrazana ka napetrany sy nifosany ny tarigetra hoe Madagasikara tsy mandohalika. Ry malagasy namana, ry malagasy havana, lasa ilay andrareziny Madagasikara, ilay ray aman-dreny tsy nikely soroka, matsiro saina hatramin'ny andro farany izay niainany ny Amiraly Didier Ratsiraka. Ary ny aliny nalasany izy dia mbola niantso aho tamin'ny folora alina latsaka fahefana ary tiako no manamarika fa mbola tomady tsara, tsy feon'olona marary no niresaka tamiko talohany nalasany. Anisany ireo resaka ny fanaovanay, ireo tetikasa fampandrosoana mila apetraka eto amin'ny firenena, niady amin'ny coronavirus, ny resaka vaksiny sy ny maro samihafa. Tsy nitsahatra izy nanome torohevitra sy torolalana. Ary na dia ray aman-dreny ary izy manoro hevitra miantso dia ao anatin'ny fifanajana tanteraka ny resaka ny fanaovanay mianaka. Ary ny zavatra tsapako dia hatramin'ny ora farany dia mbola nifandroson'ny firenena no mitepy tao am-pony sia nibahana tao an-tsainy. Sarotra amiko nino hoe ny amiraly mbola niresaka tamiko ny alina no lavo ny maraina. Folaka andro ny ankinana ny fianakaviana, tohana tokoa ny fo ary vaoatra tokoa ny lelo, fa nody masoandro ila ray aman-dreny olombeny firenena. Nandao anay ianao président, misaona ny firenena,
toa mbola rehako ihany anefa ilay feo anao manao hoe mandram-piona. Ianao no lasa fa ny tsiaro anao kosa dia mitoetra ao aminay. Nopofonao izany tamin'ny zavatra rehetra nataonao, ny fanavatena naseho anao any Madagasikara. Tany nahitanao masoandro i Madagasikara, sia tany hodinao mandry ihany koa. Tsy azo okosehana ao anatin'ny tantaran'i Madagasikara ny anaranao. Eto dia mitodika manokana aminareo zanany sy ny fianakaviany, indrindra ianareo zanaka naterana. Afaka mirehare ianareo satria ny foto-kevitra napetrana dia mitoetra ho an'ny taranaka malagasy rehetra. Singaniko manokana amin'izany ny teny nolazainy manao hoe malagasy aho kanefa tsy ny naterahako teto Madagasikara no mamalagasy aho, fa ny naterahany Madagasikara ato anatiko. Je suis malagasy, non pas parce que je suis né à Madagascar, mais parce que Madagascar est né en moi, disait l'amiral. Ry malagasy namana, havana, ianareo rehetra manatrika etony. Anio 8 martsa dia daty manatantara, nanamarika ny tolom-pahafahana nataon'ireo mahery fo niady ho an'ny fahaleovan-tena ny Madagasikara. Ary matsiaro manokana n'izy rehetra ireo isika ankehitriny. 7 taona aty aoriana, 7 martsa 2024, dia manao veloma farany ny lehilahy mahery fo ny firenena izay nanokatena ho an'ny Madagasikara ny malagasy. Andro izay isaitsainantsika rehetra ny tantaran'ity firenena ity, na ny lasa na ny ankehitriny, fa indrindra ny ho avy. Mandria ampiadanana Président Didier Ratsiraka, masina tanindrazana, misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Izay ny lahatenin'ny filohan'ny Repoblika Andrenirina Rajoelina afatra ho an'ny pre-firenena na akasitrasika indrindra andriamato filoha-pirenena sady filoha faratampo ny voalohany tamin'ny lahateny nataony teo. Toka atao famaranana fotoana arsika toko lasy toko vavy isy solotena ny fianakaviana andray fitenenana, nefa mialoha izany dia aoretona ny hira What Wonderful Life, zay hira nangatahan'ny fianakaviana. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright, the blessed day, the dark, sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Oh, the colors
of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of the people going by. I see friends shaking their hands, saying, how do you do? They are really saying that I love you. I hear babies cry, I watch them grow, they'll learn much more that I never know. And I think to myself, what a wonderful world. The skies, also on the faces of the people going by. I see friends shaking hands, say, how do you do? They are really saying that I love you. I see trees of green, red roses too. I see them bloom just for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, what a wonderful world. Endripoko ampanajana indrindra ary no hanasana ny solotena avy amin'ny fianakaviana iroso ety anoloana andray fitenenana. Andriamatoa filoham-pirenena sy ramatoa vadiny, ataontsika drakidraky mihinam-potaka ka tonga dia vavany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, misy zavatra vitsivitsy be da be fa ny vitsivitsy ihany no resahako eto, izay tiany amiral mamerimberina an'izany tantaran'izany amiko. Papanay koa tamin'ny fotoan'androny tiany koa mitantaran'izany zavatra izany hoe izao nataon'ny Didier, ary tamin'ny latsinainy nivelomany farany dia mbola nifankahita zay mirahalahy
de mbola mitantara ihany izy averiny ny zavatra ny diaviny zay mahafinaritra anazy ka zany zavatra mahafinaritra anazy zany de mba tiako hozaraina aminareo satria fanomezam-beloma farany anazy zao ka raisina ho adidy occasion no iresahako anazy 1947 tsika androany de mitantara izy tamoramanga niasa tao papanay mbola kely izy tonga ny Senegaly nandoro ny tranonay de mahay tao manana likaze izy tiany adoreny anarany de nivoaka navoaka aloha zareo vondorana ny trano tonga le pelotona Senegaly hoe io Andriamato Ratsiraka tonga de vonoy de nitsangana Didier de niteny hoe papa raiso antanana ty zanako ty zandriko vavy ty teo zany izy efa nafantapantatra momba ny amin'ny miaramila hoe zaza antanana tsisy olona azo notifirina zaza antanana papa ne lâche pas ma sœur naka vato be izy hoe zay manao fietsika voalohany amono amin'ny papako itifitra eto tiany vato vonoko koa izy kiry Bible Senegaly hoe allez-y fusillez nisy maramila gasy sendra nandalo mitovy grady amin'le Senegaly hoe raha mikasika ny olona io anao a de mifankahita tsika roa lahy de bon raha ohatra ka zany izy mandeha andeha amin'ny poste de commandement fa ao le kapitainy niresahany anahy naran'le kapitainy fa adinoko de tonga le kapitainy hoe tsy azona rotifiriny io olona io satria fonctionnaire izy no manao administration eto Moramanga de mipetraka tamin'ny bureau ny papa tao zany zareo no nipetraka de lasa nianatra tamin'ny Saint-Michel seka voaroaka izy tao bo efa mihinana petit déjeuner de ny gasy ravim-boafotsy de mofo maina no haniny gasy tsy lasa ty ozy tsika samby mandoha vola do tsika grevy matahotra ny gasy hoe grevy aniny tsika tsy grevy tsy hianatra nandefasany ray aman-drenitsika ty de nianatra fa aneho ny mécontentement tsika tonga ny petit déjeuner de samy mipetraka amin'ny sezany de nitongotra ambony latabatra de niantsony lehibe ny sekoly hoe inona ty de hoe c'est pas normal que vous ayez deux traitements bon le lendemain nitombo ny traitement zany ozy Elize taminahy fa efa nitomboka teo ozy malideur anahy de nisy fanadinana de nilazaina fa hoe nangala tahaka izy
izy eto à gauche ny vazaha satria mitovy le copie mitovy ny noty de hoe c'est pas normal hoe gasy anana an'izao noty zao ary mitovy ny vazaha fa elahy mangalatra elahy nandefasana taratasy tany amin'ny papako hoe si votre fils continue on sera obligé de l'écarter et de le bannir du collège. Tsy marina zany ozy Didier. La prochaine fois, je vais cacher mes copies. Nataony examen na feniny sala am'izao ny azy verina avany maximum de note ny Didier zara tsy zéro ohatra nen'le vazaha de par des phrases diplomatiques s'excuser tamin'ny papa izy mais vous avez un enfant très brillant monsieur Ratsiraka. Vacances ny andro nody atamatavy Didier de il m'avait dit resako papa ozy ah papa mba azonao karakaraina ve ozy ny pantalonko sy ny chemiseko fa zany de hivoaka de nataony papa tany papa mba jereko kiraro koa fa misy zavatra tsy mety de nagnano papa une troisième fois papa mba jereo le cravatte koa fa mbo sala mikorontany et là les bon je vais faire nataony papa. Papa ne savait pas ozy fa je le testais 3 fois nangatahako zavatra izy 3 fois nanaiky be laha ty ve tsy andeha hianatra za ozy mbola tsy andeha fa mbola zay koa fa mbola misy zavatra karakare. Et puis un jour il vient fort de ces 3 expériences papa raha tianao mbola hanohy fianarana za le façon dafy ha ozy papa za nanako vola andefasana ny lagniny ben débrouille-toi za tsy hianatra tsony vakolo papa comment laisser un élève un garçon aussi brillant à la maison de nitady vola papa boucher zay no nampindram-bolany papa 150 000 francs à l'époque tsara chance koa papa satria tsaratsara fanahy le boucher ary tam'izany fotoana zany mbola tsy nananjanaka izy il avait un faible pour les garçons brillants sy ny fianarana nameny le vola lasa Didier nandeha nianatra sambo Pierre Loti ny anarany nandahanany nandeha andafy le trajet durait ozy tamina 30 jours. Des fois quand je n'avais rien à faire mandeha en poste de commandement miresaka amin'le commandant eo za ozy de tazona an'le volant sala am'izao de ozy le commandant hoe fantatrao ve ozy est-ce que tu sais comment s'appelle ce volant io volant io ambony sambo aty timon ny anarany c'est lui qui m'a appris ça de le mitondra le timon il s'appelle timonier tonga Marseille
moins 10 degré anaova ty Madagasikara tonga moins 10 degré tantarainy daholo hatramin'ny ravon-tsofina marary rehetrarehetra. Papa avait un ami Lanonana John tagny Fenerive Est. Io zany resahany papa momba ho correspondant Didier, de rehefa tonga Didier tonga teo monsieur Lanonana John mitondra anazy ta Paris. Lany boky vola 150 millions tsy ampy frais Pierre Loti sakafo mividy akanjo mafana misy namana ihany izy andeha hianatra de Didier inona ny ataontsika fa lany vola ndao izy varotra gazety zay tsy mavita mivarotra gazety garder les ascenseurs misy asa ry mitanao am'izany ozy fa efa teraka tamina ozy le hitondra un trimestre mahery izy tsy nianatra ta Paris zay vao nahazo inscription nanala baka en 4 mois et demi izy nianatra afaka baccalauréat. C'est une prouesse gaga de français. Il s'est inscrit à l'école navale de Brest afaka koa de la Satan. De rehefa navita fianarana moa izy avy eo de niverina de nanao politika. Anisan'ny nitakiny tamin'ny général Ramanantsoa hoe brazano ministre des affaires étrangères zavatra telo, sinon je refuse la nomination. Madagasikara manohana ny la RASD, RASD, République Sahraoui démocratique. Tapahantsika ny amin'ny Afrique du Sud manohana ny Nelson Mandela. Tapahantsika ny relation amin'ny Israël. Tsy nanaiky général Ramanantsoa de bon, rehefa tsy manaiky anao zay ny conviction que moi je m'en vais. Ratsiraka, revenez ici. Nandeha moa le zavatra de nommé ministre des affaires étrangères izy. Izy amin'ny sambo mahita ny mille éparses rehetrarehetra ny ilona madinidinika regny Iriagalega reny Rodrigue resahany tamina daholo reny Diego Garcia. Izy no voalohany ny taky Océan Indien, zone démilitarisée, zone dénucléarisée, zone de paix. L'amiral était un homme de paix. Il a milité pour la paix dans la zone de l'océan Indien. Nangatany zany zavatra zany. Fa tandidindozantsika ozy andro raiky agny. Ao a Diego Garcia misy base militaire mafonja be ao, un point stratégique. Pourquoi ozy 2 éléphants no hiady ny tany tsy maninona voaosy voadosodosy feno tombatombaka. Nos tractations, négociations avec les pays, les îles sœurs voisines.
asa ahoana toy n'izay zavatra zay fa izy moa sarobidy aminazy ny continuité de l'état zany fanontaniana zany angamba manana tafika an-dranomasina atsika aiza ho aiza ny zone de paix manamboninahitra isany indrindra fa ny maramila an-dranomasina zany anisan'ny problème qui tient à cœur à l'amiral. Zay ngamba ny anjara fitenenako satria be dia be tsy mahafantatra an'izany ary tsara mpahafantarina. Misy maramila manamboninahitra ambony teo ny teny fa araky maramila zao ny resaka koa ny filoham-pirenentsika amin'ny maha homme d'état et chef d'état anazy nomena fitenenana ny fianakaviana dia amin'ny maha mpikambanao amin'ny fianakaviana no ny resako resaka ny mpianakavy zany fa tsara ho fantatry ny rehetrarehetra satria ny amiraly tsy afaka hitantaran'izany intsony. Professeur Anza no anohy ny fandraisana fitenenana mijanona treo aloha ny mankasitraka tomboky lahy mankatelina tomboky vavy. Docteur Didier Ratsiraka zany faranany amiraly no naratsika teo. Ireo filoha na mpanjakana tonga manatrika etoana, inareo mpikambana amin'ny gouvernemanta, inareo solitena masovo tonga manatrika izao fotoana izao, inareo manamboninahitra generaly, inareo manamboninahitra ambony, inareo manamboninahitra lefitra, inareo miaramila, inareo ray aman-dreny am-panahy tonga manatrika izao fotoana izao, inareo fianakaviana président Didier Ratsiraka, sika vahoaka manome voninahitra izao fotoana lanonana miaramila Nanovana Veloma Farany any président Didier Ratsiraka izao. Tompoky lahy sy tompoky vavy, forlanina eto ny lahy maro sy ny zoko be toa ray, ny andrembavilanitra sy ny lahy. Saikatra ny tenako, mangovotra ny vavako, miararetra ny lelako, satria lavo ny andrarezina, ny darapika lay voarabe manendriky ny saha, ny anjera lay sedera endriky ny tanàna. Lasa any amin'ny varotsy fody président Didier Ratsiraka nandao atsika ary tsy hitatsika tsony lay mpanorona ny antoko arema. Tompoky lahy sy tompoky vavy, sanatria mbola sarim-bavy ka vorovahoaka vao mitrena, sanatria koa mbola tanimanga ka ny tompony solazy ma, fa milanona tahaka an'izao dia zarazaraina ny raharaha, ny tapatanana miandrondry, ny tapatongotra, totovary, bangaridana mitsokafo, maivamotro kosa mitondra fitenenana. Teny nomeny fianakaviana tompoky lahy sy tompoky vavy ka mahasolanga, fa raha tsy nomeny dia mahajoko. Izany no ijorenay ankehitriny. Nefa na izany aza dia tsaronay tokoa fa toy ny fody lamena rina ihany ny tenanay, ny akanjo ny jaky fa ny seza to tambangazo, toy ny gana lasy fitatra menatratra ka ny mpitaridalina indray ny garafeo, toy ny tsokan'omby maheny vonjongo raha tazamina toromy simitika nefa rasotrona zara raha misy. Eny, na dia tsy sitraky ny akolaza na ny anao pisoko va maraina, noho ny elany tikitikity dia misoka bava eo anjorony eo any izy. Tsy nahipohony lakatsalopitopoko no mitety rano va maraina, fa asesiky ny vovony mpanarato izy ka mamako ny onja tsy fity. Noho ny ady fanolorana tompoky lahy ary noho ny voninahitra fanomezana tompoky vavy,
dia kena mpanetretena izany adidy lehibe izany. Nofokena avy amin'andrina io ka fadiny izay ozinala namotaka izany na andrevo dia tsy hitovidy. Ankehitriny-tsika tompokilahy sy tompovavy dia manotro nyizao lalonana entina Fanomezam-Boninahitra amin'ny président Ratsiraka, lanonana ara-miaramila izao. Kanefa na izany aza dia alako ny tsiny satria ny tsiny no tony rano anampo ka tsy hitaka mahavoa, tsy ny tony rivotra, tsy ny zomaso ihany fa tsy tefare ary rofo nefa tsy azo. Alavitina tony ny fahasambo ireny ary antsirana tony ny ambogaiky fa raha manaikitra mamindra aretina. Nefa ny tsiny tompoko arakaraka izay naovantsika ihany fa tsy izay rehetra hosorana ratakely kory no mamy ary izay rehetra hosorana sakay no mangidy. Eny mangasy asy sy fenitoloko rehetra kangasisana anamborana ankehitriny vady zanaka reo mpiara-fianakaviana raitapo, reo mpiara-mitolona teo nivony antoko arema satria lasa ilay ray aman-dreny. Ilay ray aman-dreny izay fantatsika fa ray aman-dreny manana izany fitiava-tanindrazana hafa indrindra teo amin'ny olo-pirenena, teo amin'ny mpitondra teto amin'ity firenentsika ity. Satria président Ratsiraka no nanamafy izany hoe firaisam-pirenena izany. Nasehony tamin'ny asa izany ary naseho no fantatry vahoaka ray amanontolo. Satria rehefa mandeha manerana Madagasikara anao tsy ho hafahafa fijery fa aizay eto Madagasikara. Izany nametrahana an'ireny sekoly fanabeazana fototra isaky ny fokotany ireny, nametrahana ny sekoly ambaratonga faharoa fototra any amin'ny firaisa-pokotany, nametrahana ny lycée any amin'ny distrika ary ny cure manerana ny faritany enina teto Madagasikara. Satria président Ratsiraka tokoa tia fivoarana, tia fampandrosoana, tsy namela ny malagasy ijany eto toerana izy fa nanolotra vatsim-pianarana ho an'ny tanora andrato fianarana nivelany na ny tany antsinana zany no taty andrefana nisy ny tanora malagasy ary mbola sy teo fitorana izy izy dia mbola nanomeza ny vatsim-pianarana zany any anoizany ilay fitiava-tanindrazana anehoany fa tiany tokoa ny malagasy ary zany no fantatsika avy namberimberitsika mianakavy teo hoe président Didier Ratsiraka mahatsapa izany fanabeazana ny olona amin'ny maha olona zany ary ny olona rehetrarehetra. Président Didier Ratsiraka koa nefa tsy manadino fa isika malagasy dia iray ihany ka tokony hifankatia, tokony hiavana ary zay no nampatonga azy mitendry matetika hoe fampiavana firenena e. Io no fa atsika mampandrosa ty tanindrazantsika ty. Masintsika tokoa zany fitiavana firenena zany satria ilay fihavanana io napetrany amintsika. Lovasoa sarobidy zany, tsy atakalo, tsy midy vola ary ho tandrovatsika toy ny anak'Andriamaso fa izany no ahafahantsika manatsara sy mampandrosa ty tanindrazantsika ty. Lasa ny ray aman-dreny ankehitriny nefa matoky zay aromindro fa sika rehetrarehetra dia nandray izany fampianarana zany ary ampiatra izany eo amin'ny andro izay iainantsika amin'ity tany fandalovana ity. Tompokilahy sy tompokovavy, izao ny teniny ry fianakavian'ireo. Mahita ny fahatongavanareo maro izy dia tsy hay tompoko ny tsy hisaotra anareo. Misaotra ny mpitondra fanjakana mitomboka amin'ny monsieur le président de la république mivady ka hatrany amin'ny seho fokotany. Ahitany rariny ane ianareo ary metraka ny vahoaka hientana isam-baravarany avy. Itsilahany ianareo anazava ny lanitra ioka ianareo analaizana ny tany. Ny fisaorana ho ny tompokilahy sy tompovavy dia toy ny tarajary asarajiny ka ny olona mendrika, ny olona didy, ny olo manakaja toa anareo zao no antonina an'izany.
misaotra anareo tompoko lahy tompoko vavy ifianakaviana no mifahafozatenanareo tonga kehitriny manotrona azy ireo no ny voana mahatra mahazo azy. Nantsona tokoa mantsy ianareo tsy nafaripeo, ny kaona tsy navakitratra, ny lazana tsy nafotsirora, tsy ny maro tamin'ny avizanana niaritra ny aindandro tonga hanome voninahitra président de Ratsiraka ary indrindrindra hanotrona ny fianakaviana ny vohizona maharitra izao. Tanondrika tokoa mahatsy ilay fona ratra teo, kanefa raha nitraka mahita izao fahamarona zao dia sinda ilay alahelo. Tsy ny fatako ry tompoko no mampalahelo, fa ny fahitana azy izao firaisan-kina asehonareo izao. Sitraka vety matorony izao fa ho tsaroana raha matea. Andriamanitra ny nanary ane androtsaka ny fahasoavany amintsika tsiraray avy. Ifanatitra ane ny mpianakavy ho tetrika ambady hiadana miaraka amin'ny ankizy. Tsy diso ny sambatra ane ary tsy loza mananjara isanam-baravarana avy. Saotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Tsaroantsika nandevian'ny Lucienko Xavier Michel andena Rainjaka tamin'izany fotoana. Ankasitrahantsika indrindra ny solotena ny fianakavian'ny tompoko lahy nandray anjara fitenenana. Zao kosary tompoko lahy sy tompoko vavy dia iainga ato amin'ny lampam-panjakana ty avoloha ny nofo mangatsika ny tompoko lahy Amiraly Didier Ratsiraka. Ny fandaminana dia efa voalaza teo ireo olona zay afaka anatrika ny fandevenana. Ny lalan'ny razana moa dia mialy eto avoloha, mandalo baipasy, rehefa avy eo miazo any mandro seza ambany dia, akoraotra Antanimora ary mipaka ny amin'ny fasany mahery fo avaratra Ambohitsaina. Toy izany fandaminana amin'ny fiangian-drazana. Ny tranovorona izay misy an'ny tompoko lahy no miainga voalohany alohavany ny sary sy ny voninkazo. Anaraka azy avy ao afara ny fianakavian'ny tompoko lahy, arahan'ireo manamboninahitra tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena sy isika rehetra izay nanotrona. Akasitrahana indrindra isika tompoko lahy sy tompoko vavy nanemitra nanome voninahitra farany an'izao nofo mangatsika ny tompoko lahy izao. Makasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Izay zany no atao hoe namarana ny fanaovam-beloma farany tamin'ny endrika ara-miaramila ny fombantsika ny fitoalokana Ratsiraka teto amin'ity coordonneur ny lapam-panjakana ny avolo ity ary izao moa zany dia iainga ny tranovorona izay ialoha ny cortège na fiarakodia izay tondra azy ho eny amin'izany la mausolée national eny avaratra Ambohitsaina izany. Ary ny zavatra teto moa dia natao tao anatiny ny fanajana arak'izay azo natao ny geste barrière mba ho fiadiana amin'ity resaka aretina coronavirus izay mbola mamely maneran-tany ity ary indrezahana ihany koa ny fitopitiana sy nalamina ireo mpanatrika telo ary itoy zany hatrany amin'ny mausolée misy ny fepetra izay tsy maintsy arahan'ireo manatrika ny fotoam-pandevenana araky ny toromarika avy amin'ny arofenitra ary dia ho farana ny vetivety fa itoy ihany rehefa avy eo ny fitantarana mivantana satria misy fitantarana amin'ny tsitapitapy atao eny an-dalana eny namana anjaka sersa izay efa any an-dalana any dia anao ny fitantarana tsy tapaka ampiainantsika mivantana ny zavamisy makasika ity fotoan-dehibe ity fa ny tenanay sy tasy jusy raha ifandrasana aloha dia andao vetivety anareo eto ary nanampy teo ny misana ny fampiasana teknika moa zany ny station izay miara-miasa tamin'ny télévision malagasy teo ihany koa mitona gazety ny télévision malagasy rehetra ny namana voahirana dia niaraka taminay teto voahirana espera fa dia ametraka veloma vetivety aloha tompoko.
fifth, the minor fall and the major lift, the perfect King composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong by your native proof. You saw her bathing on the roof. Your fury in the moonlight overflew ya. She tied you to the kitchen chair. Amin'izao ora itenenan'izao a ho anao manaraka ny televiziona malagasy sy ny onjam-peo ny radio Madagasikara dia mivoaka tsy moramora ety amin'ny lapa-panjakana ny Avoloha, ny trano vorona mitondra ny nofo mangatsiaka ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka taorian'ny Lanonana Fanomezam-Boninahira miaramila azy iny a tety amin'ny lapa-panjakana ny Avoloha. Ny trano vorona no miainga voalohany a miala ety amin'ny lapa-panjakana ny Avoloha ety raha ny fandaminana ho arahan'ny fiara mitondra ireo fianakaviany aorian'izay ny fiara mitondra ireo manam-boninahitra eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Ampatsiahivina fa manomboka eto amin'ireo lalana efa voatondro andalovan'ny cortège na ny fiara mitanjozotra mitondra ny nofo mangatsiaka ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka miala ety Avoloha miazo amin'ny bypassy mandro seza ambany dia ankoraohatra an-tanimora ary eny amin'ny Fasamahery fo eny avaratra Ambohitsaina dia ny mpanao gazety isany Tombony Noelinina Njaka Serge Andrianarisoa ary Filipina Nomenjanahary no mampiaina mivantana ny zava-misy eny amin'ireo lalan'ireo a mandra-pahatonga eny amin'ny Fasamahery fo eny Ambohitsaina izay anatanterahana ny fandevenana ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka amin'ity folakandro ity ny namana Njaka Serge Andrianarisoa. Arak'izany Tombony Noelinina i Filipina Nomenjanahary dia ampiaintsika telo menata ny zava-misy eny an-dalana manomboka amin'izao fialana eto amin'ny lapa-panjakana Avoloha mandra-pahatonga eny Ambohitsaina izay a ny vahoaka rehetra izay manaraka ny hainao manjery tsy afaka manatrika izany satria mety marobe tokoa ny manam-paniriana ny ahita izany fiaingana miala ety Avoloha mandra-pahatonga eny amin'ny toerana anitrihana ny vatana mangatsiaka ny Amiral Didier Ratsiraka izany. Betsaka mety manam-paniriana izany saingy tsy afaka miakatra eto Antananarivo moa ny isehon'ny raharaha indrindra eto Antananarivo renivohitra. Eo ihany koa ny fepetra ara-pahasalamana izay tsy maintsy hajaina araky ny fanapahan-kevitra sy ny paikady fanapetraka ny firenena rahateo araky ny efa fanapahana noraisina dia ao anatin'ny fisaonana national deuil national zany midy rahateo ny vatra zava-pisotro mamano ao anatin'izany fisaonana national zany a. Eo ihany koa ny sainam-pirenena izay azo lazaina fa tsy maintsy ampidinina arak'izay hoe fisaonana national izay isika no apita ny fihetsikimponina ny zava-misy eny an-dalana manomboka ety zany a mandra-pahatonga eny avaratra Ambohitsaina Tombony Noelinina. Ankoatra izay voalazanao izay Njaka Serge sy Filipina Nomenjanahary dia saika ireo avy amin'ny filoha no betsaka manotrina ity fanomezam-boninahitra farany ho an'ny Amiral Didier Ratsiraka ity. Ankoatra ny fianakaviany sy ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratonga izay tarihan'ny filoham-pirenena moa izany amin'izao fotoana izao dia tanjozotra mivoaka moramora ny lapa-panjakana ety Avoloha izay fiara mitondra ny nofo mangatsiaka ny filoha ny Amiraly Didier Ratsiraka izay. Amin'ireo lalana samihafa voatondro amin'ireo noresahana teo hoe andalovan'ny nofo mangatsiaka ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka dia efa mipetrapetraka avokoa ny lamina rehetra satria dia fanomezam-boninahitra farany an'ity filoha teo aloha teto amin'ny firenena ity no atao ary kopakopa-tanana no ataon'ny vahoaka amin'ireo lalana lalovana raha ny lamina napetraka ary eo ihany koa ny fanajana antsakany sy andavany ny fepetra ara-pahasalamana satria mbola ao anatin'ny amehana trano noho ny fisian'ny Covid-19 isika eto Madagasikara ary efa misy ireo mpitandro ny filaminana
mandrindra sy mandamina izany. Ety avololo zany dia tsara ampahafantarina antsika mpiaino fa mizotra moramora mivoaka ny lapa-panjakana ny avoloa ny fiara mitondra ny trano vorona ary ialoavan'ny manam-boninahitra mitaingina ny soavaly marika ho fanomezam-boninahitra avokoa zany amin'ny fanomezam-boninahitra ara-miaramila tahaka izao namana njaka Serge Andrianarso. Araka izany dia mizotra moramora ivoaka ny lapa-panjakana iavoloha zany ny fiara izay mitondra ny trano vorona, misy ny vatanmangatsika ny Amiral Didier Ratsiraka ary atao amiana azy ny voninahitra ambony indrindra amin'izao fotoana izao raha ny fahitana azy amin'ny ankapobeny satria tena lanonana ara-miaramila ao anatin'ny azo lazaina fa raitra tokoa ny zava-misy ny fiara mitondra ny trano vorona izay ialoavana soavaly entin'ny zareo manam-pahaizana mikasika zany eo anivon'ny tafika raha nambara ny Filipina nomenjanahary teo ary dia tena mizotra moramora tokoa izany ao anatin'ny fandaminana. Ny ary fienitra aloha zany hatreto dia tena mipetrapetraka na ny fandaharam-potoana ary satria dia tena voalamina ary zay angamba le hoe firenena sy miaramila manao zavatra tombony elinina. Marina tokoa izay njaka Serge satria na ny hitantsika ety an-dalana ety dia tapaka aloha zany ny fifamoivoizana fa ny trano vorony Amiral Didier Ratsiraka no hiazo an'izay lalana izay efa nambara hatreny am-piandohana izay. Mizotra miadana mielanelana ny fiara ety an-dalana ety izany hoe ny trano vorona no mialoha lalana. Manaraka azy avy eo ny fiaran'ny fianakaviany ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka arahany manam-boninahitra avy ato aoriana ary dia mielanelana manaja ny fepetra samihafa izany hoe misy soavaly zany manelanelana, misy mitaingo soavaly manelanelana ireo fiara samihafa ety an-dalana ety mbola vao mivoaka ny lapa-panjakana ny avoloha hiazo iny lalam-pirenena iny ny trano vorona amin'izao fotoana izao ny cortège na ny fiara mitanjozotra mitondra ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka hiazo ireo lalana samihafa voatendry ho lalana mandra-pahatonga eny amin'ny fasany mahery fo aina dia manadana mandeha zany ny fiara amin'izao fotoana izao. Fiara ampolony no tazana eto amin'ny toerana misy anay amin'izao fotoana izao ety amin'ny fahafarany azy anatrika. Ny fanitriana ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka. Marina tokoa zany ao anatina fandaminana daholo ao anaty marobe ny olona te hanatrika an'izao lanonana tety avoloha ary te hanaraka ety an-dalana ety misy antsika amin'izao fotoana izao kanefa noho izay hoe tsy maintsy miferana ihany angamba ny olona nahazo nanatrika na izany ara dia mbola lava dia lava ny cortège ny filaharan'ny fiarakodia amin'izao fotoana izao moa dia mbola tsy afavoaka eto amin'ny vavahadin'ny lapa-panjakana iavoloha ny trano vorona izay misy ny vatamay Didier hoavany miaramila mitaingo-tsoavaly izany ho lavalava ihany ny lalana tombony elinina sy Filipina nomenjanahary satria manomboka eo dia andalo ny bypassy araka ny efa napetraka andalo mandro seza andalo anambanidia andalo anakoraotra atamora vo hikadona eny ambotsaina izay anaovana ny fandevenana me miroso moramora ihany efa hiazo ny vavady hivoaka ny lapa-panjakana iavoloha efa andalana ary hita efa misy ihany ny olona izay manemotra ny eny an-dalana eny izay inona fa ao an-tsaina ihany koa ny fanajana ny antsona hoe geste barrière na ny fepetra ara-pahasalamana satria mbola mamely tokoa aloha ny Covid saingy ny olona rehetra dia tohana daholo ny fony ka te hanatrika izao atao hoe anemotra ny arabe amin'ny lalana izay andalovan'ny
tranovorona misy ny vata mangatsika ny Amiral Didier Ratsiraka izao i Filipina no Menjanahary. Araka izany ho antsika manaraka ny televiziona malagasy ny radio Madagasikara dia efa mivoaka aty amin'ny lalam-pirenena fafito ety Avoloha zany ny tranovorona amin'izao fotoana izao ialoavan'ilay manamboninahitra izay mitaingina ny soavaly ihany, ary efa misy ireo olona amin'ny andaniny anankiroa amin'ity lalam-pirenena ity manofahofa tanana amin'ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka izay mandalo amin'ity lalana ity. Voaja aloha ny fepetra raha ny fahitana ny zava-misy, ary dia ao anatin'izay fanomezam-boninahitra farany izay ireo mponina ety amin'ity faritry Avoloha ity manofanofa tanana ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka amin'izao fanomezam-boninahitra farany azy izao tombony hoelina. Ny tazana Filipina no Menjanahary Njakashera dia saika hita hoe malikendrika ny fahitantsika ny vahoaka izay andalovan'ity tranovorona misy ny Amiraly Didier Ratsiraka ity. Anatin'ny filaminana tanteraka moa no anajan'ireo vahoaka ny amin'ny sisin-dalana izay fepetra apetraky ny mpitandro ny filaminana satria saika rakotra mpitandro filaminana ny lalana izay voatondro andalovan'ny nofo mangatsika ny Amiraly Didier Ratsiraka Njakashera. Rakotra mpitandro ny filaminana tokoa i tombony hoelinina, izy ireo no manao ny fandaminana amin'ny akapobeny amin'ity lalana izay lalovantsika ity amin'izao fotoana izao. Ny vahoaka raha teo dia milamina ao anatin'izany hoe ofaofa tanana ary hita soritra eny amin'ny tarehan'ireto vahoaka marobe izay manofahofa tanan'ireto ny alahelo an'izany Amiral Didier Ratsiraka izany ary tsy masakana ny vahoaka mihitsy satria raha ny marina moa dia hoe 7 ny volana marsa ny andro androany izay nofoanana moa fankalazana an'izany noho izao fisaona-pirenena izao ny fanandrify tamin'izay, kanefa ny olona dia manemotra ny lalana amin'izao fotoana izao anatin'ny fanajana tanteraka. Ary izao tazantsika izao tokoa ilay antsoina hoe zay ngamba le mbola hafa kely malagasy tombony hoelinina sy Filipina no Menjanahary, satria dia tena hoe zao le hoe malagasy malahelo amin'ny mampaty izy ny fitenenana, indrindra filoham-pirenena goavana be zay navita zavatra maro teto Madagasikara. Be da be ny milaza hoe inona ny tena antony teny Avoloha. Angamba i tombony hoelinina dia hoe voalohany indrindra filoham-pirenena ty nondao sy ny fahafatesana ity, ary izy no nanamboatra ny lapam-panjakana i Avoloha, ary izy ny filoham-pirenena voalohany ny toetra tao amin'ny lapam-panjakana i Avoloha, atao hoe fahatsiarovana izany ary fanomezam-boninahitra lehibe. Amin'izao fotoana izao dia mitanjozotra ety an-dalana ihany tsika hiazo any mausolée tsika io rehefa avy eo, fa mbola ety amin'ny lalana vao miala ny lapam-panjakana i Avoloha ety amin'ny bypass dia efa rakotra vahoaka izay andalovany ny cortège manaraka an'izao fiara mitondra ny tranovorona misy ny vatana mangatsika ny Amiral Didier Ratsiraka izao. Misy moa ny moto entin'ny mpitandro filaminana ihany koa izay manaraka ety an-dalana ety manemotra ny andaniny roa. Ny olona dia milamina ary tsy ny azo lazaina hoe ny olon-dehibe ihany, fa tazantsika hatramin'ny ankizy amin'izao fotoana izao asa ry izy miravavy raha tamin'ny firy reto olo reto dia efa teto aloha, fa raha ny fahitana azy efa mety efa mba elaela ihany, fa dia hoe tsy maintsy mahita ny fiara mitondra ny filoha Amiral Didier Ratsiraka ny vatana mangatsikany andalo eto reto olona reto. Zay angamba no tanjona amin'izany. Anisany hitantsika ety amin'ity lalana mahazo ny bypass ity Filipina no Menjanahary sy Njakashera dia saika maka sary avokoa, tsy kely tsy lehibe tsy latsy vavy no mampiasa ny finday eny an-tanana izay misy an'ireny fankatsary ireny dia maka sary ny cortège misy izany nofo mangatsika ny Amiraly Didier Ratsiraka izany, ankoatran'ireo mpanao gazety maro
dia maro tokoa na avy eto anatiny na ny avy any ivelany dia saika manaraka izay avokoa Filipina Nomenjanahary. Ny tantaratra ao anatin'izao zava-mitranga ho fanomezam-boninahitra ny filoha teo aloha nodimandry izay ny izy mianadasy ny mpiaino radio Madagasikara manaraka ny televiziona malagasy dia ny fitazoman'ny malagasy hatrany ny fihavanana sy ny fifanomezam-boninahitra amin'ny zava-mahory tahaka izao eto amin'ny firenena. Raha aman-dreny be eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy no nodimandry dia manome voninahitra maneho fahatanana ary manatrika farany ity ray aman-dreny ity satria araka ny averina ihany hoe tsy ny rehetra no afaka ho eny avaratra ambohitsaina eny amin'ny fasamahery fo anitriana ny razan'izay fa olona efa voalamina ihany no ny ame anara-pahasalamana dia manoka tena manatanteraka izay fanomezam-boninahitra izay ny mponina ety amin'ity lalana lalovan'ny ity izay mbola ety amin'ny bypass ihany moa amin'izao fotoana izao ny tanjozotra mandeha moramora hiazo ny eny amin'ny fasany mahery fo eny ambohitsaina fa ety amin'ny bypass amin'izao fotoana izao dia hiazo ny mandro seza ambany dia ampatsahivina ihany ankoraohatra antany mora mandra-pahatonga eny ambohitsaina ny trano vorona sy ireo fiara ny tanjozotra manatitra ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka. Araka izany dia ireo be moto entin'ireo manam-boninahitra no amin'ny andaniny anankiroa amin'ity trano vorona mitondra ny nofo mangatsika ny Amiraly Didier Ratsiraka ity mbola ety amin'ny faritra bypass hatrany ary mipetraka hatrany ny lamina ho amin'ny fandrindrana ireo olona satria misy mpitandro ny filaminana hatrany amin'ny andaniny anankiroa amin'ny fandaminana ireo olona rehetra izay manome voninahitra farany ity filoha teo aloha ity ety amin'ny lalan'ny bypass ety. Tomeriny olona tokoa ny sisin-dalana anankiroa ary ny zavatra hita ety atoerana ary amin'izao fotoana izao dia nareo olona any anatin'ny trano manamorona amin'ny bypass ary dia hita ho mivoaka eny an-davarangana eny voaka eny an-tokotany eny izany hoe raha ny sitrapon'ny olona angamba dia tonga teto daholo ny malagasy rehetra izay teto amin'ity Madagasikara ity anaraka an'izao cortège lehibe izay mitondra ny vatana mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka izao saingy misy moa ny elanelantany eo ihany koa ilay hoe fanajana fepetra araka ny efa napetrakantsika tery mpiandohana ka dia izay afaka nanatateraka an'izao fivoahana teny an-dalan'izao ihany no tazana fa dia tena maro tena hoe zao indraindray le mampametraka ny fanontaniana hoe mbola misy olona ve any an-trano any fa dia maro ny olona tsy ny lehibe ihany araka ny fanotenentsika teo fa hatramina ankizy ary ny fakana sary misy azy indray tombony Elinina sy Filipina Nomenjanahary ny karazatsary any amin'ireny tambazotra tserasera reny aorianan'izao zavatra izao angamba raha tsy efa misy nefa mivoaka amin'ny alalan'ireto olona be da be izay maka sary ireto manofahofa tanana ny hafa ny satroka ny sasany mosara izany ny sasany tanana izany ny tety ny kopakopaka ao anatin'izany rehetra izany. Ny zavatra ray tiana ampatsahivina dia hoe tsy isika eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio-pirenena malagasy ihany no mampita amin'ny vatana izao zava-misy izao fa marobe ireo hainao manjery maneho fiarah-miasa amin'ny ORTM ka dia marobe zany no mampita amin'ny vatana amin'ny alalantsika tombony Elinina sy Filipina Nomenjanahary fiarah-miasa daholo zany mba hampiainana ny vatana ny malagasy rehetra mihitsy hoe ahoana moa ny lanonana fanomezam-boninahitra farany ny vatana mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka Filipina Nomenjanahary. Ankoatra izay rehetra izay dia mpiara-miasa ao amin'ny foibe ao Anotsao ihany koa ny namana Tsitoena Ramarilanja ka Serge mpahitatara ary manafambara ihany koa amin'ny fifandrombonana amin'ity fampitana amin'ny vantana ity satria isika dia ety an-dalana mbola ety amin'ny bypass amin'izao fotoana izao fa omena namana Tsitoena Ramarilanja ao Anotsao ihany koa aloha ny fiaraha-mifandrimbona zany amin'ity fampitana amin'ny vantana amin'ny natanterahana ny fanotrihana fandevenana ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka ity Tsitoena Ramarilanja ao Anotsao ary.
Fahasamby mahery fo izay ametrahana ny vatana mangatsika ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Izany filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka izany raha somary tombanana amina fomba fijery fo dia azo lazaina fa isan'ny navita fototra trasako. Narana dia tamin'ny andron'izany filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka izany no nampalaza ny antsoina hoe fanagasiana zay efa nokaroiny ny zaza malagasy hatramin'izay ary izy nametraka ny sekoly fanabeazana fototra manerana ny fokotany, ny CEG manerana ny firaisampokotany. Nataony nanaraka an'izay tokoa moa ny anaran'le izy satria raha ny resakitsika hoe fokotany dia nataony tamin'ny teny malagasy raha teo ihany koa ny hoe sekoly fanabeazana fototra. Raha ny resakitsika hoe firaisampokotany araka ny nametrahany azy dia nataony arak'izay ihany koa ny anaran'ny CEG sekoly ambaratonga faharoa fototra. Napetrany isaky ny fivondronana ny lycée izay nataony hoe safima ihany koa tamin'ny teny malagasy ary izy no azo lazaina fa angady nananana sy vinahitana izany hoe cure manerana ny Madagasikara izany ny sekoly ambaratonga ambony izay tafapetraka isaky ny faritany. Isan'ny zavatra iray atsiarovana ny amiral Didier Ratsiraka ihany koa ny fanaovana ny fanompom-pirenena ho an'ny tanora malagasy rehefa afaka amin'ny fanadinana baccalauréat izay le hoe service national ny SN moa, ary tamin'izany dia efa novolavolaina ny zaza malagasy mba hiatrika ny asa satria ireny mpianatra afaka baccalauréat nanao service national ireny dia efa nasiana nandray asa avetrany teny anivo ny sampana mpanjakana isan'ambaratonga tany ny fampianarana ny tany ny teny anivo miaramila ary na ny tato amintsika hainao manjery mpanjakana tamin'izany fotoana raha dia nisy an'ireny azo lazaina fa SN na service national ireny nanefa hiraka ihany koa
taoriana ny fanadinana baccalauréat izany hoe efa novolavolaina zany ny mpianatra hiditra eny amin'ny sekoly ambaratonga ambony afantatra sy hiatrika asa sahady atao hoe paikady lehibe teo amin'ny lafin'ny fampianarana izay nentin'ny filoha ny amiraly Didier Ratsiraka izany rehetra zany. Ankehitriny moa i Filipina nomenjanahary tombo noelinina ny voaka le hoe mitsara miaramila ny vehivavy lalàna izy iny ary to nampatsiaro sahady an'izany hoe fanaovana service national na fampom-pirenena ivelan'ny tafika nampanaovina ny zaza malagasy izay afaka baka tamin'izany fotoana andro zany ny filoha Didier Ratsiraka ny amiral Didier Ratsiraka no nametraka an'izay paikady rehetra izay itombo noelinina. Saika ny tontolo politika Nzaka Serge izay notany sainao teo izay ary izay mihitsy moa no anisan'ny nampalaza ity filoham-pirenena ity teo amin'izay tontolo politika izay fa saingy azadino dia olon'ny filohalonday izy ny aina tao anatin'izany hoe atafika an-dranomasina izany na dia tsy naharitra ela ary izy no ny aina tao anatin'izany hoe atafika an-dranomasina izay fa tao anatin'ny 13 taona no ny ainany tao anatin'ny izay fanompoam-pirenena izay 13 taona sy iray volana sy 7 andro dia ankoatra izay moa dia tamin'ny taona 1700 ny amiral no niditra tao amin'ny sekoly ny tafika an-dranomasina tany Frantsa tao alohan'ny taoriana izay izy dia niverina teto Madagasikara nitazona ireo andraikitra maro samihafa Filipina nomenjanahary ny Nzaka Serge ary hitantaratra zany hoe ny krizany Deu sitrana ny fanahiko fa manomno ateny iray teo sitrana tompo tsy mendrika nidiranao ato amiko ry tompo sangany tao amin'ity kolejy masina misely ity izy ary classe de première moa izany niala tao niampita ranomasina tamin'ny 700 izay tany Frantsa dia nanohy mandrenesa ry ave ekeo vavaka ao fa ory sy mantra aroviny fanahiko fa tia vavaka ao arany izy tany antoerana ary tao anatin'izay dia nikiry hatrany tamin'ny baka niditra nianatra tamin'ny classe préparatoire scientifique sy série mathématique élémentaire izy tao amin'io sekoly lycée Montgeron tany Frantsa ihany teny amin'ny ambaratonga ambony izy dia nisafidy ny sampam-pianarana mathématique supérieure sy mathématique spéciale tao anatin'izay teny amin'ny fianarana ambony izay sampam-pianarana mathématique supérieure sy mathématique spéciale izay no nahafantarany an'izay tontolony miaramila izay ny namana tombo noelinina sy Nzaka Serge ka nahatonga azy liana hiditra tao anatin'izay fianarana fandratona fianarana momba ny miaramila izay ary dia na dia efa tafiditra tao anatiny ny miaramila azy izy tamin'ny fianarana nataony tamin'ireo sekoly ambony tonga hatrany amin'ny école de guerre tany ivelany tany dia mbola nianatra ihany koa sampam-pianarana hafa nianatra momba ny économie izy nianatra momba ny lalàna ny droit nianatra momba ny science politique sy ny lafin-javatra hafa ihany koa ka izay nilazana hoe anisany tena nikiry tamin'ny fianarana ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka nahatonga azy tamin'ireo andraikitra maro samihafa nosahaniny teto amin'ny tany sy ny firenena niainga tamin'izay fandratona fianarana ny kelezany izay olon'ny fianarana ny amiraly Nzaka Serge sy Filipina nomenjanahary ka tsara alaitahaka
iverina ekely ety bypasstsika satria dia amin'ny tany zotratrany amin'ity lalan'ny bypassy ity ny fiara izay manotrina ny Fanomezam-Boninahitra Farany ho an'ny amiraly dia mbola tazana hatrany ireo vahoaka manamorona ny sisin'arabe manao fahofantanana izay araka nambarantsika teny ampiandohana Anjakasera. Izay tokoa i tombony Elinina ilay hoe any malagasy araka ny napetrakantsika teny ampiandohana hoe ny malagasy izay olony fo ary malagasy izay mbola mametraka ho ambony ny antsoina hoe fihavanana dia hita ho maloka ihany reto vahoaka izay manemitra ny lalana ety amin'ny bypass reto, kopa tanana, kopa tsatroka, kopa mosoara ary filoham-pirenena azo lazaina fa nanana ny lazany na teto amin'ny firenena teto Madagasikara zany na tany ampitan-dranomasina moa no nodimandry ary azo lazaina fa na ny ankizy kely ara tsy nisy tsy mahalala zany anarana hoe ny Amiral Didier Ratsiraka zany ary izy dia olona iray nanana ny fomba fanaovan'ny serasera ihany koa ary nanana ny fomba ny tantanan'ny firenena indrindra ny fahaizana na indrindra ny resaka politika i tombony Elinina sy Filipina nomenjana tamin'ny fotoanandrony. Io CSR io no karazany ohatrany hoe ny solony antenumeran'olona tamin'ny fotoanandrony raha tsahivina efa tao anatin'izany mpikambana teo anivon'ny CSR izany na dia ireo tsy dia nitovy foto-kevitra loatra tamin'ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'ny fotoanandrony ary tahivo efa lasa korazana fitenenana isan'ny mpikambana tao anatin'izany ohatra ry tompola Manandafy Rakotomirina efa tao anatin'izany ohatra ny filohan'ny Dekmaza efa niteny raha teo nanao ny fijoroana vavolombelona ary Andriamatoa Solonorobe Andriamorasata tao anatin'izany CSR izay natsangan'ny Amiral Didier Ratsiraka izany ary Docteur Tompola Razanabahiny Marjama Jérôme izay nitarika ny vonjy ray tsy mivaky tamin'ny fotoanandrony tao anatin'izany CSR izany ny sampana ray tamin'ny antoko monima dia ny monima VS monima zany ny vondrona sosialista monima izay notarian'ny Andriamatoa Razafindrabe André Rafitinina zany erizy miravavy dia nahay nampivondrona ny mpanao politika ny mpitarika antoko politika teto Madagasikara ny Amiraly Didier Ratsiraka. Teo amin'ny asa fampandrosoam-pirenena dia nanany nampiavaka azy ihany koa ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka satria dia izy no anisan'ny nanangana ireo orinasa malagasy maro teto amintsika ny namana izy mianada anisan'ireny ohatra ny Somakodisy, ny Roso, ny Sekren, misy orinasa maro zany izay nanana ny fiandrianany tokoa ary anisan'ny nitondra ny anjara birikiny ho amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena ny firenena malagasy ireo orinasa malagasy izay natsangan'ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka ireo ary tsy nipetraka tamina faritra anankiray fa ny Elipatrana nanerana ny Madagasikara dia samy nanana an'izay avokoa izay orinasa malagasy natsangany izay na vita be teto amin'ny tany sy ny firenena izy tamin'ny fitiavan-tany-drazana azo ambara hoe tena lehilahy nafana fo ary anisan'ny sarotiny sy ny aro ny fiandrianan'ny firenena malagasy ihany koa ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka tamin'ireo zavatra rehetra nataony sy ny faneho-kevitra nataony dia naneo izay fahasarotany amin'ny fiarovana ny fiandrianan'ny firenena malagasy izay. Lehilahy mahery teto amin'ny firenena no azo ilazana azy izay zany no azo amaritana ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka 30 taona teo amin'ny fitondranan'ny Madagasikara moa izy 50 taona nanaovana politika 30 taona ny tantana ny Madagasikara amin'ny mahafiloha-pirenena izay indroa taona no nahafilohan'ny repoblika azy nametraka dian-tanana teto amin'ity firenena malagasy ity izy tamin'ny resaka fampandrosoana ara-toe-karena izay fa ny fampandrosoana ara-tsosialy ihany koa satria dia nitady vahaolana miavaka izay anisan'ny nampiavaka azy izy tamin'ny famahana olana raha tsy resaka fotsiny olana no nitranga fa nitady vahaolana izy teo amin'ny lafiny hoe olana ara-bary teto Madagasikara ohatra tamin'ny fotoana no nisy an'ireny filaharam-bary reny izay na tsy arovan'ny olona izany hoe ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka fa fomba nentina namahana olana izay no ny fahasahiranana ara-tsosialy samihafa nitranga anisany azo resahana tamin'ny zava-bitany avokoa fa isika moa zany izao dia ety amin'ny bypass ety ihany amin'izao fotoana izao efa lasa lavidavitra fa lasa lavidavitra ety amin'ny bypass ny tany zotra ihany
hamonjy any mandro seza indray rehefa afaka vetivety eo rehefa kelikely eo fa mbola ety amin'ny bypass ary mbola misy hatrany ireo olona izay manemitra ny an-daniny anankiroa ary mitsitokotoko fa tsy tena hoe mitangorona be manaja ny fepetra sy ny lamina ara-pahasalamana napetraka ny mpitandro ny filaminana amin'ny fanomezam-boninahitra farany any nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Izany zavatra voalaza rehetra izany Filipina nomenjanahary tombony Elinina dia karazany hoe fahaizana nanana an'ity filoha pirenena malagasy teo aloha ity avokoa, zany hoe voafehany lafin'ny toe-karena, voafehany lafin'ny sosialy, voafehany resaka serasera, indrindra ihany koa ny fahasalamam-bahoaka araka reny efa nolazaintsika hoe izy no nanangana an'ireny hoe CSP ireny nametraka lamina matipaika. Ary efa niatrika olana goavana ihany koa ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'izay lafin'ny fahasalamam-bahoaka izay raha tsy resaka fa tsy ny valanaretina kolera izay nandalo teto Madagasikara itsika tamin'ny fotoan'androny fa hita ihany miaramila nitondra firenena azy tamin'ireny fotoan'ireny ny fipetraka ny fomba niarovana ny malagasy manoloana ireny valana aretina kolera izay nandalo tamin'ny fotoan'andro indray fa dia voafehy tanteraka iny valana aretina iny. Amin'izao fotoan'izao moa ny fitondram-panjakana mbola ao anatin'ny fifehezana tanteraka ny resaka coronavirus izay aretina mamely manerana izao tontolo izao ary na ny firenendehibe aza mbola tena sarotra ihany ny fihezany an'izany coronavirus izany ho antsika eto Madagasikara ilana ny fitandremana satria ninonina tokoa moa no ataon'ny mpitantandrara amin'izany fifehezana izany miankina amin'ny tsirairay ihany koa ny coronavirus tombony Elinina sy Filipina nomenjanahary ety amin'ny bypass amin'izao fotoan'izao efa hiazo hiakatra ny mandro seza tsika io rizy miravavy vahoaka no manemotra lalana fa vahoaka manao ary vavaorina amin'izao fotoana izao izany hoe ao tsara ilay atao hoe fitandremana saingy ny fo ihany koa indraindray tsy azahoana mijery izay satria toa etam-po loatra ireto vahoaka malagasy reto hoe iny fa mandalo ny tranovorona mitondra ny vatana mangatsika ny amiraly fotoana ahitana farany an'izany ary zava-nisy rizy miravavy raha anao tamberina kely tsika vo 5 andro angamba zay no nahenona azy atao hoe naneho hevitra tamina hainao manjery sahala amin'ny namela hafatra ho an'ny malagasy any ny Amiral Didier Ratsiraka. Ny zavatra tsikaritra tao anatin'izay dia nipetraka ho ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'ireo fisehoana sy karazana fanehoan-kevitra samihafa nataony manoloana ny raharaham-pirenena ny raharaha politika fa eo ihany koa izay heverina ho vahaolana arosony eto amin'ny firenena dia nipetraka ho ray aman-dreny izy tamin'izay fanehoan-kevitra izay. Ety amin'ny lalana efa hiazo any mandro sezitsika amin'izao fotoana izao ary misy ireo toerana izay tsy voafetra fa maro dia maro ny olona fa araka nambara teo izay hoe manaja ny fepetra ara-pahasalamana eo ny fahalinana liana maro samihafa amin'ny fangalana sary sy ny manofa hofantanana ho fanomezam-boninahitra ny Amiraly Didier Ratsiraka satria amin'ity androany ity no hanatanterahana ny fanitriana azy eny amin'ny fasamahery fo eny Ambohitsaina eny dia androany izany no ahafahana manao veloma farany azy ka tsy mahagaga raha manemitra ny arabe andaniny roa amin'ny lalana andalovany ny vahoaka malagasy eto amin'ny renivohitra Madagasikara ary manana anjara tsy topotra hamono amin'izany isika manaraka ny radio Madagasikara sy mahita ny televiziona malagasy satria afaka manaraka mivantana antsary sy amin'ny feo izany trangan-javatra rehetra izany amin'izao fanomezam-boninahitra farany ho an'ny Amiraly Didier Ratsiraka izay filoha teo aloha izay. Azo resahana ao anatin'izay ihany koa ny zava-bitany teto amin'ny tany sy ny firenena ny fandraisana anjara sy ny fanehoan-kevitra hatrany amin'izay heverina io izahay ho vahaolana roso eto amin'ny tany sy ny firenena ho amin'ny fampandrosoam-pirenena satria ny tompona andraikitra maro samihafa teto amintsika dia samy nandray andraikitra sy ny matimaty tamin'izay hoe fampandrosoana ny firenena izay ka tsy nitsahatra nandray andraikitra ao amin'izay ihany koa izy araka ny nambara teo hoe nipetraka amin'ny maharay aman-dreny azy izay ny namana tombony Elinina. Araka izany Filipina nomenjanahary dia
fa hiazo ny tanànany Mandroseza ny fiara mitondra ny tranovorona ny Amiraly Didier Ratsiraka izay alohavany ireto manam-boninahitra mitondra ny bemoto Fanomezam-Boninahitra ity folo ity araky ny ambaratrany dia milamina ary tsy mitsambitombo ny olona amin'ny sisin-dalana tamin'ireo zava-dehibe zay natsangany teto amin'ny firenena efa notanzaitsika teo ny resaka fahasalamana tamin'ny alalan'ireny hoe CSB ireny tamin'ny alalan'ireny hoe onka tany amin'ny sekoly fanabeazana fototra ka hatrany amin'ny cure isa-paritany ireny fa ny fahaizany ny tarika amin'ny malagasy satria azo lazaina fa filoham-pirenena leader izy fa na zaza madinika raha tamin'izany fotoan'androny dia nafantatra an'izany hoe Amiral Didier Ratsiraka zany ary betsaka ny atao hoe teny na atao hoe message tafita tao amin'ny malagasy tamin'ny fitondran'ny Amiraly Didier Ratsiraka tombony elinina. Tsiaritra ity njakasaritra arak'izay nambaranao tao izay hoe na ny zazakely ara dia mahafantatra ity filoha ity satria dia namela mamy raha nisy fotoana nandeha nanao asa tany amin'ny tapany atsiminy nosiny ny tena dia rehefa manao ny atao hoe interview na fakana feo ireny mponina ny ambany vohatra be ireny dia mbola milaza hatrany izy fa ny Amiral Didier Ratsiraka no filoham-pirenena midika izay fa mamioditra amin'ny vahoaka malagasy ary namela mamy sy tantara ho an'ny firenena malagasy mihitsy ny Amiraly tsy teo amin'ny firenena izay hatrany fa teo ihany koa ny teo anivon'ny filoha alin-da malagasy. Namela tantara tokoa i tombony elinina satria izay le nolazainao teo izay ilay hoe fahaiza mitarika satria tafita tany amin'ny malagasy farany ambany vohitra indrindra ny fahaiza mitarika izay napetraky ny Amiraly Didier Ratsiraka ary ny mampiavaka an'ity filoham-pirenena iray ity dia zay zavatra resahanao dia fatany avokoa tantara kely anankiray no hoe rehefa skara izany antarana ny zavatra ho resahana izany ny Amiral Didier Ratsiraka onarany aizan'ity filoham-pirenena nampiazo teo amin'ny fitantanana ny Madagasikara ary matetika dia tamin'ny alalana hirahira nampitany hafatra na mesazy ho an'ny vahoaka malagasy tombony elinina sy Filipina nomendranahary raha tsy resaka afa-tsy reny hoe choc max exception reny tsika izay lasa fitenina laza satria mesazy avy amin'ny filoham-pirenena ny Amiral Didier Ratsiraka choc nataony reny napetra le hoe lera tamin'ny androny dia lasa fomba fiteny hatramin'izao tsika miteny zao hoe lera zany hoe iainana zany le fiainan'ny olona amin'ny ankapobeny mihitsy ary isan'ny nampiavaka azy tamin'ny fomba fitantanana amin'ny firenena efa niresahanao teo no Filipina nomendranahary le hoe fahaizana mandamina ny sosialy bahoaka tamin'ny alalan'ireny hoe olona
lalana ara-balisy teto Madagasikara ireny fa tamin'izany fotoana n'izany tokoa no nisiny hoe nividy vary teny amin'ny fokotany fa samy nahazo daholo ny malagasy rehetra voarindra ara-dalàna mitondra karne teny amin'ny fokotany ny vidanana vary dia nitovy daholo ny malagasy tamin'izany fotoana izany satria samy nahazo ny anjara variny ny isa-tokantrano. Ary isan'ny fepetra iray na tonga ity filoham-pirenena ity ametraka ny antsoina hoe fahavitatena ara-tsakafo ihany koa ny lazany fa anondrana ny ambovavy Madagasikara. Izany moa dia voarakitra ao anatin'ny boky mena izay boky narafitry ny Amiral Didier Ratsiraka izay nianaran'ny zaza malagasy tokoa tamin'izany. Izany boky mena izany dia nanajariany Laniera ho famolem-bary teto Antananarivo sy ny Lemakomavoay izany hoe niezaka ity filoham-pirenena iray ity anao izay ampaleo tena ara-tsakafo ny firenena malagasy Filipina no menjanary. Ka tsy mahagaga raha fomba fitenin'ny Italia amin'ny filoha ny Amiral Didier Ratsiraka, ny filoha teny Amiral Didier Ratsiraka na vahoaka malagasy ilay teny izay hoe azo atao hoe teny filamatra na hoe fomba fitenin'ny Italian'ny malagasy izany hoe mamokatra hatrany mba hatongavana amin'izay fahavitatena ara-tsakafo izay. Ny boky mena izay nambaranao teo moa ny namana Anjaka Serge Andrianarisoa izay nirakitra ireo fototra ny orenan'ny revolusiona sosialista teto Madagasikara ka ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka no namoaka sy nandrafitra izay boky mena izay mirakitra io fototra ny orenan'ny revolusiona sosialista io. Baiki-pitolomana raha izay no ilazana azy ny hoe mamokatra hatrany ary noezahany hitariana ny vahoaka malagasy tsy vary vola mba samy handray ny andraikitra tandrify azy ahatongavana amin'izay fahaleovan-tena samy hafa izay fa teo ny fahaleovan-tena ara-tsakafo. Ny zavatra afaka resahana ihany koa na dia nanao izay ho afany tamin'ny fitantanana ny tany sy ny firenena malagasy izy dia nisy moa ny fahasahiranana ara-politika teto amin'ny tany sy ny firenena raha izay no ilazana azy ka voatery tsy maintsy nanao sesitany indron-tena ny tany ivelany izy ary tamin'ny 2024 Novambra niverina indray teto Madagasikara ny filoha ny Amiraly Didier Ratsiraka ary tao aorian'izay dia tsy nitsahatra izy fa nandray sy nitondra fanehoan-kevitra hatrany tamin'ny raharaham-pirenena teto amin'ny firenena malagasy ary nipetraka hatrany izay amin'ny ray aman-dreny azy ary izao nodimandry teo amin'ny fahaefatra ny valopolo taona amin'izao ho tanterahana amin'ity folakandro ity eny amin'ny fasany mahery fo eny avaratra ambohitsaina eny ny fanitrihana na ny fandevenana ny fimangatsikany. Mbola ety an-dalana efa afaka kely ny mandro seza amin'izao fotoana izao ny azo ny eny amin'ny faritra avaratra ambohitsaina eny ny trano vorona mitondra ny nofo mangatsika ary voaja hatrany ireo lamina napetraky ny tompony andraikitra isan'ny tokony amin'ireo lalana rehetra lalovana ary dia misy hatrany ihany koa ny ponina eto Antananarivo amin'ny toerana samihafa lalovana ety an-dalana ety manome voninahitra ny nofo mangatsika ny Amiraly Didier Ratsiraka. Rakotra vahoaka tokoa i Filipina nomenjanahary izany le atao hoe vahoaka satria tsy hanavahana izy ireo fa ahitana ireo ray aman-dreny hatramin'ny zaza amin'izao fotoana izao izay lalana andalovana dia manofahofa tanana ary mitanjotra moramora zany hiazo ny lalana hoe ny mbotsaina eny. Isika moa dia ezaka hatrany apita amin'ny vatana ny zavamisy ety ampandehanana ety ihany koa mandra-pahatonga eny amin'ny mausolée fa samy mahery fo izay tsara ny manamarika fa mbola ny Amiral Didier Ratsiraka ihany koa no nanangana an'izany mausolée zany ary efa maromaro ireo mahery fo ny firenena izay milevina. Misy amin'ny mpiara-miasa tamin'ny Amiral Didier Ratsiraka koa no milevina ao mausolée ao nisy en'ireny lozam-piara-manidina fahiny ireny izay namany niara-niasa taminy izay lasibatra tao anatin'izany izay milevina eny amin'ny mausolée ary izy rahateo no nanangana izany fasany mahery fo eny avaratra ambohitsaina izany. Fa raha mbola hiverenantsika kely ny tantarany ianao moa i Filipina nomenjanahary dia nampatsiahan'ilay hoe izy mivoaka tany ivelany no ny olana teto amin'ny firenena fa azo lazaina fa olo mifandaminana ihany koa ity filoham-pirenena izay nodimandry ity. Marina fa eo ny
tantanan'ny firenena. Ity filoham-pirenena iray ity ihany koa izay mamela malalaka amin'ny mpiara-miasa aminy raha nitsikaritra anao ny asany amin'ny fomba mahitsy. Ary izay ngamba ny tombony Elinina sy Filipina nomenjanahary no nanana ny tombon-dany tamin'ny hoe fanondrotana ny toe-karen'i Madagasikara, satria aoka tsy ho adinoina fa tamin'ny andro ny tantanan'ny Amiraly Didier Ratsiraka no nahita an'izany ari-karena faobe 7 isan-jato taux de croissance 7% zany Madagasikara. Izany hoe saika efa akasika ny atao hoe 2 chiffres zany ny ari-karena teto Madagasikara tamin'ny fotoanandro ny Amiraly Didier Ratsiraka, ary izy dia isan'ny filoham-pirenena iray izay tena namiratra manerana an'izao tontolo izao. Izy raha teo moa dia efa ministry ny raharaham-bahiny malagasy izay nga manisany hoe tombony lehibe nazahoana nanao an'izay ihany koa Filipina nomenjanahary. Nambaranao teo moa nizaka Serge Andrianarso hoe olon'ny fampihavanana izy dia raha tsy haivina ihany koa ny tantara dia anisany nandray anjara tamin'ny fampihavanana ny filoham-pirenena, tamin'ny fampihavanana ny tanterahana teny vato ohatra manoloana ireo olana samihafa teto amin'ny firenena ihany. Entitra sy sarotiny amin'ny fanajana ny rafitra sy ny tokony hifehezana ny zava-misy rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy ihany koa ny filoha teo aloha ny Amiraly Didier Ratsiraka. Raha tsy resaka sy ampatsiahy fotsiny tsika tamin'ny fandalovan'ny eclipse solaire ohatra dia sarotiny mihitsy tamin'ny fanaovana ny solomaso manokana ny filoha ny Amiral Didier Ratsiraka mba hitandrona ny fahasalaman'ny maso, mba tsy ho faly fotsiny hijery an'izany hoe eclipse solaire zany. Tsetsatsetsy aritra iny ampatsiahivina hoe entitra izy ary sarotiny amin'ny vahoaka malagasy. Iverenantsika sy tsara ampatsiahivina ihany koa ireo zava-bita teto amin'ny tany sy ny firenena. Ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka no nahavita ny lapa maitso eo Anosikely, izay lapan'ny antenimierandolona mbola ampiasaina mandraka ankehitriny. Maro ireo fotodrafitrasa natsangany teto amintsika mbola hita sy mijoro amin'izao fotoana izao, ary nampatsiahivinao teo fa izy manao ny fasany mahery fo eny avaratra Ambohitsaina izay anatanterahana ny fandevenana azy na ny fanitrihana azy amin'izao folakandro izao. Isika aloha dia mbola ety an-dalana mizotra hiazo an'izany toerana izany amin'izao fotoana izao. Tombony Elinina. Araka izany Filipina nomenjanahary nizaka Serge dia maro, ary raha ho tanisaintsika ireo fotodrafitrasa izay vitany ity filoha teo aloha ity dia nara-pitso ara tsy voatanisantsika telo menada. Ety amin'ny sapanany Mazorivo akaiky Ambanidia no misy ny cortège mitondra ny nofo mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka mbola rakotra olona trany ary tsy mitsaha mitombo ireo olona manamorona ny sisinarabe manao fahofatanana andalovana izany trano vorony Amiraly Didier Ratsiraka izany ao anatin'ny filaminana trany izay efa napetraka sy nambara tamin'ireo onjapeo miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ny fandaminana andalovana ny tondrana izany nofo mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka izany. Mbola tapaka hatreto ny lalana, tsy misy na dia fiara iray aza mandalo na moto na bisikileta mandalo amin'izany lalana andalovany nofo mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka izany, fa dia mizotra ary milamina ny vahoaka malagasy. Njaka Serge, milamina tokoa ny vahoaka malagasy eo mpiandrasana ny fandalovan'ny fiara mitondra ny trano vorona. Misy ny vatana mangatsiaka ny Amiral Didier Ratsiraka, ary izay andalovana rehetra dia ofaofa tanana, ofaofa mosoara ary ofaofa satroka. Izay ny mari-panatsana fotoana iray izay ahitana farany azy. Efa hiditra eto amin'ny sapanany Mahazo Arivo tsika io Filipina nomenjanahary sy tombony Elinina. Midika izany fa efa ho akaikikaiky any ny atongavana eny varatra Ambohitsaina. Misy ny fahasamy mahery fo ametrahana ny nofo mangatsiaka ny Amiral Didier Ratsiraka. Ao anatin'izany dia ezahantsika ihany aloha ny ampafantatra misimisy kokoa an'ity filoham-pirenena ity, satria akoatrareo antotan-kevitra marobe izay mety voatahiry dia be ihany koa lovan-tsofina izay tsara ho fantatry ny zaza malagasy fa izany boky mena izany no narafitry ny Amiral Didier Ratsiraka
io la hoe fototra iorenan'ny révolution socialiste malagasy. Izy raha teo dia fantatry ny rehetra fantatry izao tontolo izao tamin'ny alalan'izay fironana amin'ny foto-kevitra sosialisma izay, izany hoe socialiste ny Amiral Didier Ratsiraka, saingy mahay sokatra tamina firenena tsy nirona tamin'izany foto-kevitra izany izy. Betsaka ny atao hoe filoham-pirenena maneran-tany no nihevitra fa tena mifantoka betsaka tamin'ny foto-kevitry ny tatsinanana na ny pays de l'Est ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'ny fitondrana Madagasikara, saingy notsoiny any zany fomavijery zany raha teo amin'ny lafiny sosialy ianao dia mety izay ny fironana, fa notsoiny zany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria izy dia nivoya an'izany hoe tsy momba latsy na ny aroa teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Maro be ireo filoham-pirenena nalaza teto amin'izao tontolo izao no tena naman'ny filoha Didier Ratsiraka, namany ary miara-mikondo ny fanakalotraikefa ary miedika azy ihany koa teo amin'ny fahaizana mitondra ny firenena. Isan'ny nalaza izay azo lazaina fa mpinamana tamin'ny Amiral Didier Ratsiraka ohatra izany hoe Muammar el-Kadhafi, Thomas Sankara tao anatin'izany maro be ary Fidel Castro, izy daholo izany rehetrarehetra izany ary ireo dia samy miaiky volana avokoa fa nanana filoham-pirenena maranitra malagasy. Ary ny filoham-pirenena ny Amiral Didier Ratsiraka no namoaka an'izany hoe ny ranomasimbe indiana dia ranomasiny fandriampahalemana teto Madagasikara izay nagagagaga ny filoham-pirenena goavana maneran-tany any izay filazana izay napetrana izay napetrany ho ranomasina fandriampahalemana ny ranomasina ny Oceana Indiana. Efa miresaka izay fifandraisana amin'ny any ivelan'izay ianao Onjaka Serge, aza adino fa anisan'ireo délégation malagasy namerina indray ny fiaraha-miasa tamin'ny La France ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'ny taona telo amby fitopolo sivanjato sy arivo. Ankoatra izay teo ihany koa ny fiaraha-miasa izay nentina nampivelarana sy nampahafantarana any Madagasikara tamin'ireo firenena ireo anisan'ny batoerana tamin'izany Rosia izay tena nifandray sy Corée nampifandray tanteraka ny firenena rotota eo amin'ny sehatry ny fiaraha-miasa ara-toekarena izay. Efa ety akaiky ny ambany dindray moa tsika zany amin'izao lalana iazona ety amin'ny fasany eny amin'ny fasany ambonitsaina dia efa ety amin'ny ambany ditsika amin'izao fotoana izao misy an'ny fiara mitondra ny trano vorona mitondra ny folo teo aloha Didier Ratsiraka tompo Noeline. Araka ny nambaran'ireo namana izay any mausolée any moa Philippine Menjanary dia efa migadina any antoerana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina sy ireo mpiara-miasa aminy. Nampitainy namana avy any antoerana moa fa ao anatin'ny filaminana tanteraka na ny arifenitra na ny vahoaka dia milamina eny antoerana eny. Tsika moa mbola ety andalana dia tsy mahita izay zava amin'izeo any mausolée any fa ireo namana mpiara-miasa dia mampita izay hoe efa tonga any mausolée ny filoha Andry Rajoelina mivady. Ao anatin'izay rehetra izay dia mampita ny zava-misy tsara ho fantatra mba ho fantatry ny taranaka malagasy ihany isika. Ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka dia lehilahy mahero isika teo mpanao politika fa nampiavaka azy ihany koa dia tsy mba be ampipo izy tamin'ny fanatanterahana izay fanaovana politika izay fa rehefa zavatra rehetra hoe hampandrosoana ny Madagasikara dia eo an-trano izy. Mena ohatra isika hoe isaky ny fetim-pirenena malagasy raha mbola eto an-tanirazana ihany koa ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka dia tsy mitsahatra manome voninahitra izany fanatanterahana ny lanonana, fanatrehana ny lanonana ho fanomezam-boninahitra ny fetim-pirenena eny Mahamasina izany. Tsy mba miambo izy fa tonga manetry tena manatanteraka izany, mamaly ny fanasana izay filoha mitondra eo. Ary rehefa misy ihany koa ny fanasana eny amin'ny lapa-panjakana, anisany ohatra ny eny amin'ny lapa-panjakana ny Avoloha
dia eo an-trany ihany koa mamaly izany manatrika izany a ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka hanambarana hoe tsy mba be ampy-po fa rehefa heveriny sitany hoe ampandrosan'ny Madagasikara ampirainy samy malagasy endrika sy taratry ny fihavanana dia eo an-trany izy fa nahatarafana azy ihany koa ny fanajana sy ny fanomezana toerana ny mpanao gazety satria izay mpanao gazety rehetra te-haka ny heviny manasa azy dia maneho hevitra hatrany izy fa hiverenantsika sy ampatsahivana ihany koa ny zava-bitany satria mbola ampiasaintsika mandraka ankehitriny hifamezivezena eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy ireo lalam-pirenena ny lalam-pirenena faharoa Antananarivo Toamasina, ny lalam-pirenena fahaefatra Antananarivo Mahajanga, lalam-pirenena fahafito Antananarivo Tsioleara dia dian-tanana asa vita an'izany filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka izany asa vita ny teto amin'ny tantany sy ny firenena ny fanaovana sy ny fanamboarana hotara an'ireny lalam-pirenena ireny anisan'ny lalam-pirenena faharoa fahaefatra ary fahafito azontsika ampatsiahivana hatrany ny zavatra mahakasika izay tsara ho fantatry ny taranaka aty aoriana efa miazo ihany efa miroso ihany sika namana tombo noelinina aiza ho aiza indray tsika amin'izao fotoana izao mbola ety Ambanidia misy antsika Filipina Nomenjanahary fa araka ny nambaranao teo moa dia maro ireo foto-dravitra savitan'ny Amiraly Didier Ratsiraka teto amin'ny firenena migoaka izany ireo ankizy tamin'izany fotoana izany raha mitokana ireny foto-dravitra asa ireny ny Amiraly dia milaza foana fa nareo ankizy ankehitriny no ho avy ny taona 2000 migoaka izany ireo zandry amin'izao fotoana izao anisan'ny fitenin'ny Amiraly ihany koa izy mianadany hoe miala tsiny, miala fondro, miala saloha fito fiteniny matetika izay na rehefa manao interview na sendra mivahiny amina télé na fahitalavitra na radio dia tafitenan'izay matetika ny Amiraly Didier Ratsiraka moka tsy izany va anisan'ny ahafantarany rehetra ny Amiral Didier Ratsiraka izany njaka serge isan'ny ahafantarana tokoa ary izay le niteniko tery am-piandohana tombony Elina sy Filipina Nomenjanahary mahafantatra ny fiainana iainan'ny olona any amin'ny faran'izay madinika indrindra satria na izany lazainao teo izany hoe moatsy izany fara dia hira no sytomany an'iny ary matetika izy rehefa manao zavatra ohatr'izay dia misintona amin'ny alalan'ny hira araka le nambarantsika teo hoe oye zany isan'ny ika lehibe iza moa tsy nafantatra an'izany hoe oye ozy ny arema tamin'ny fotoan'androny tsara iverenana ihany ny tantara satria marobe no ohatrany mietrehitra hoe ahoana marina moa no natonga an'izany hoe arema zany namorona ny arema ny Amiral Didier Ratsiraka fa fony ity filoham-pirenena ity ny hevitry ny nanangana an'io CSR io izay solon'ny anteny mieran-dolona tamin'ny fotoan'androny namindronany andreo hery politika nisy teto Madagasikara ho an'izay mirona amin'ny foto-kevitra hitantanana ny firenena tamin'izany fotoan'androny dia nanana heritreritra ny anangana antokotokana ny Amiral Didier Ratsiraka fa ny tsy fitovizan-kevitra tao anatin'izay no hatonga azy anangana ny antokony manokana satria ireo mpanao politika marobe dia nyhevitra fa aleo samy hitonga ny antokony ihany dia teo anatrehan'izay tsy maintsy nanangana ny arema izy olona miaramila tatsambo no tonga teo amin'ny fitondrana olona mbola tsy nanana antoko politika izany fa ny saiky ezaky ny ampivondrona izany hoe raha ny fiheverana nentin'ny filoham-pirenena ny Amiral Didier Ratsiraka tamin'izany fotoana izany dia hitovy amin'ireo any ivelany amin'ny firenena matanjaka ny fomba iorenan'ny antoko politika eto Madagasikara dia misy ny antoko iray ao anatin'izany io moa samy manana ny heviny rehetra na dia miaradia tao anatin'izany hoe mandatezana miaro ny tolom-pihavotana izany dia namela malalaka ary ny foto-kevitra ny ainana teto Madagasikara moa tamin'izany fotoana izany ny teny fanevan'ny repoblika teny hoe tanindrazana tolom-pihavotana fahafahana izay no nentina teto ary nezahany nampiaina izay mihitsy ny fomba ny tantanany eny Madagasikara ankehitriny moa miresaka ny antsoina hoe demokrasia fa tamin'ny andron'ny Amiral Didier Ratsiraka nisy ny demokrasia mivatana raha hojerena amin'ny ankapobeny satria ny filohan'ny fokotany ange tamin'izany dia natao fifidianana nandraisan'ny olona anjara ary nirotsaka tamin'ny alalan'ny antoko politika ny olona latsaka ho président fokotany tamin'izany président fokotany mihitsy moa ny anarana ny
antsoina azy filohan'ny fokontany ary dia nisy fampelezan-kevitra goavana teny anivon'ny fiarahamonina mihitsy zany hoe olona irotsaka ho filohan'ny fokontany tamin'ny fotoanandro hitantanan'ny amiral Didier Ratsiraka dia samyny androtsaka ny antoko tamin'izany vanim-potoana izany moa isan'ny antoko lehibe mpifaninana tamin'izany teo nisy ny arema izay antoko noforon'ny amiral Didier Ratsiraka fa isan'ny antoko goavana be ny faninana tamin'ny arema na dia samy tao anatin'ny antsoina hoe mandatehezana miaro ny tolom-piavotana ary dia nisy ny AKFLKDRSM nanaraka azy teo ny monima nanaraka azy tao ihany koa ny MFM isan'ny antoko izay tena ny faninana ireo tamin'izany fotoana izany fa ny amiral Didier Ratsiraka moa namelan'izay fifaninanana teo anivona antoko politika izay tamin'izany fotoana ny tantanany ny repoblika faharoa no ny tantanan'ny filoha Ratsiraka any Madagasikara. Ety akoraohatra moa ny cortège mitondra ny tranovorona misy ny vatana mangatsiaka ny amiral Didier Ratsiraka amin'izao fotoana izao mitra maromaro ao raha ny fanisantsika azy amin'ny famantaranora dia efa ho tonga sy gadona eny avaratra ambohitsaina fasan'ny mahery fo anatanterahana ny fanitriana na ny fandevenana ny ala avetsy akora ohatra ety dia iazo anantany mora mandra-pahatonga eny avaratra ambohitsaina eny ary fen'olona maro dia maro tokoa ety amin'ity faritra ety izany hoe efa tonga ety akaikin'ny lalana ny azo ny makaty akatso aty ny tranovorona mitondra ny vatana mangatsiaka ny amiral Didier Ratsiraka amin'izao fotoana izao izay rehetra izay ry izy mianada sy ny mpiaino radio Madagasikara sy ny mpanaraka ny televiziona malagasy dia tsy natao hoe anindraindrana ny filoha teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka akory fa heverina hoe ho fakatahaka sy modely amin'ny fitiava-tanindrazana satria tanindrazana iarahantsika rehetra manana i Madagasikara ary mba ho alaitahaka ho amin'ny fampandrosoana ho avy ho an'ny Madagasikara ny tanisana izay rehetra izay tsara-patsahivana ihany koa fa ny amiral Didier Ratsiraka filoha teo aloha dia tsy mena maso ary tsy menatra mijoro amin'ny fotokevina izy amin'ny faneho-kevitra samihafa ataony. Maro dia maro ny olona manofahofa-tanana hatramin'ny fanofahofanany satroka ety an-toerana amin'izao fotoana izao ary raha ny fahitana azy sy ny fandehantsika ety an-dalana ety dia somary nandeha mafimafy indray ny cortège na ireo fiara mitandro zotra anatitra ny nofo mangatsiaka ny filoha ny amiraly Didier Ratsiraka ny filoha teo aloha ary dia maro ny olona ety an-toerana araka ny efa nampitainy namana tombony Elinina teo fampitamba avao ireo mpanao gazety namana eny amin'ny mausolée eny dia efa eny an-toerana ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina mivady izay manome voninahitra nyity lanonana fanitriana ny nofo mangatsiaka ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka ity tombony Elinina. Marina tokoa izay voalazanao izay Filipina nomenjanahary satria tsy fanindraindrana no nilazana izay rehetrarehetra izay satria maro ireo zanaka tsy mahafantatra hoe ny tantara izay nentsiny ity filoha teo aloha ity ny amiraly Didier Ratsiraka te hiverina kely amin'ilay antoko politika teo namana anjakasaitra fa ny antoko arema amin'izao fotoana izao dia mbola antoko velona ary miaina satria dia hitantaratra trany fa nandray anjara tamin'ireo fifidianana izay nisy teto amin'ny firenena ary nanolotra olona sy nanohana tamin'ireo fifidianana rehefa tsy tafiakatra ho amin'izay fifidianana izay na tsy mandray anjara ny antoko arema. Mbola antoko velona tokoa zany antoko arema izay naoriny amiraly Didier Ratsiraka izany Filipina nomenjanahary sy tombony Elinina ary mbola mijoro hatrany io moa no zareo mpanao politika hatranainy taloha reto moa dia efa mametraka an'izay foana hoe ny azy reny ohatran'ny vorokely ny mpikambana mandeha menjy any fa malala ny akaniny fiteny zareo moa zany dia mety izay tokotra ny angamba mahatonga ny hoe mbola misy foana ary mbola velona lay antoko izany raha teo no antsoina hoe masaka raha-potokevitra angambe noho ny fitezana teny anivon'ireny antoko politika ireny satria tamin'ny fitondran'ny amiral Didier Ratsiraka ny nalalaka mihitsy ny antoko politika
ny fomba nitondran'ny mpitarika tokotsiraray azy arak'le nampitaitsika tery am-piandohana hoe nivondrona teo nivomanda-tezana izy ireo saingy samy nanana ny fotokeviny. Azo lazaina zany fa sehatra iray niedi-kevitra tamin'ny atao hoe fotokevitry ny antokotsiraray ny tao anatin'izany androm-panjakana lehibe zay solon'ny antenimieran-dolona tamin'ny fotoan'andro. Taty ariana moa dia natsangana ihany ny antenimieran-dolona rehefa niova ny lalam-panorenana, ary araka ny fanambarantsika teo dia mbola izy raha teo no nanangana ny lapan'ny antenimieran-dolona eo anosy io. Izany hoe raha ny resaka foto-drafitrasa zany dia tena nanao ny goavana zay nanarenana nyty Madagasikara ity ny Amiral Didier Ratsiraka, ireo foto-drafitrasa goavana dia voatsangany avokoa nandritra izany ny tantanany any Madagasikara izany. Raha ny fandehan'ny lalana andehanantsika ety an-toerana ety Rizimianada tombony Elinina sy Njaka Serge Andrianarisoa dia somary ny aloha lalana isika efa akaiky ho tonga, efa ho tafiditra aty akaiky ny fasan'ny mahery fo ety avaratra Ambohitsaina isika Telomianada, ary afaka ampiaina mivantana ihany koa ny zava-misy ety amin'ny fasan'ny mahery fo ety amin'ny mausolée ety, ary hitantsika mivantana eto ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina mivady. Ny zavatra hita ato dia efa tsara lamina sy mirindra avokoa ny aro fenitra rehetra ho amin'ny fanatanterahana, ny fandevenana na ny fanitriana ny nofo mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka, ary dia efa mipetrapetraka avokoa ny arofenitra ara-miaramila satria dia manamboninahitra ambony mitafika malagasy filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara teo aloha ity nody mandry ity, ary efa maka ny toerana sahaza azy avokoa amin'izao fotoana izao ireo tompona andraikitra ambony eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy tary ny filohan'ny Repoblika mivady, ary efa mipetrapetraka avokoa ny lamina ety avaratra Ambohitsaina ety satria efa ny aloha lalana tafiditra ato amin'ny toerana misy an'Ambohitsaina isika amin'izao fotoana izao. Tombony Elinina tsara ampahafantarina ny vahoaka malagasy vaky voly ihany koa namana Njaka Serge Andrianarisoa ny tantara tsara omena aloha nyity fasan'ny mahery fo ity inona marina moa izy ety tsara ampahafantarina ny mpiaino zany hoe inona ny zava-misy ety an-toerana, ary dia ety moa zany no anatanterahana ny fanitriana ny nofo mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka. Zany tazantsika miditra izany ohatra ny sekretera-panjakana misahana ny zandarmaria pirenena, ary dia efa tonga ety an-toerana avokoa ny tompona andraikitra isan'ny tokony dia andrasana ny fahatongavan'ny trano vorona mitondra ny vatana mangatsiaka ny Amiraly Didier Ratsiraka ny azo ambara ihany koa satria efa ety amin'ny mausolée tsika Njaka Serge Andrianarisoa. Marina tokotra izay Filipina nomenjanahary satria dia saika rakotra vahoaka ety an-toerana izay nanaraka ny fandaminan'ireo mpitandron'ny filaminana. Araka ny nambaranao teo moa sy araka ny tanterana azy dia efa tazana ety an-toerana ny filoha Andry Rajoelina mivady miaraka amin'ireo minisitra vitsivitsy sy ireo manamboninahitra maro dia maro tokoa filohalonda ny Amiraly Didier Ratsiraka, fa anisan'ny milevina ato amin'ity fasan'ny mahery fo mausolée ity ireo manamboninahitra miaramila ambony sy sivilina moa ny ainy tamin'ilay loza mpiara-manidina nahazo ny DC3 atao ampamoizakova ny sabotsy 4 Mey 2020 sy 700 raha araka ny tantara moa izany Filipina nomenjanahary sy Njaka Serge. Izao zany dia ny Amiral Didier Ratsiraka ihany koa dia petraka ato ny nofo mangatsikany. Marina zany Filipina nomenjanahary tombony Elinina efa hiatrika sahady ny fotoana iray ety amin'ny fasan'ny mahery fo ety avaratra Ambohitsaintsika amin'izao fotoana izao, ka tsara angamba raha ampiainantsika antsary ny zavatra misy ety limpanaraka ny télévision malagasy sy ny mpiaino ny radio nationale malagasy ary ireo izay manaraka amin'ny fahita lavitra samihafa. Ho ampiainantsika tsara aloha ny olona mba hiaina an'izany hoe manahoana ny zava-misy ety.
fasan'ny mahery fo ety avaratra Ambohitsaina ny tranovorona misy ny vatana mangatsiaka ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka ary dia efa tonga ety an-toerana miaraka amin'ny filohan'ny repoblika mivady avokoa ireo filohan'ny androm-panjakana eto amin'ny tany sy ny firenena efa tazana eo ohatra ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny filohan'ny antenimieran-doolona ny prime ministra eo ihany koa ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra raha iverenantsika vetivety hoe inona moa ny ety amin'ny fasan'ny mahery fo araka nambarana amina tombony Elinina teo dia safidy goavana ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny mampiditra olona ety satria ireo olona na vita be teto amin'ny tany sy ny firenena malagasy no milevina ety an-toerana efa vonimbonina miaraka amintsika eto ny namana Tarsizisy Herinandrasana sy Bertrand Ranaivomanana izay mpanao gazety ny televiziona malagasy miara-misalahy amin'ny fampitana mivantana ihany koa ny zava-misy ety Ambohitsaina ety Ambohitsaina ety Tarsizisy Herinandrasana Bertrand Ranaivomanana andevenana ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka araka ny sary efa hitantsika teo moa ary amin'izao fotoana izao dia efa eto ny sary tonga tsikelikely ireo vahiny ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina moa dia efa nigadona ety an-toerana miaraka amin'ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta ary dia andrasantsika ny fotoana dehibe anombohany zany miaraka amiko eto Tarsizisy Herinandrasana teny an-dalana moa Bertrand isika fa eto amin'ny mausolée ny sary tonga ary efa miatrana eto ireo miaramila izay manao ny fanamiana samihafa amina mampiavaka amina lanonana raha miaramila azy amin'izao fotoana izao milaza zany fa dia napetraka amin'ny toerany amin'izay haditra sy ny voninahitra lehibe ananan'izay ny filohan'ny repoblika teo aloha Didier Ratsiraka ary mandroso miandalana miditra eto amin'ity toerana ity ny cortège funèbre ialoavany ireo manamboninahitra izay mitondra ny
dia nafantoka ity avokoa ny fahatsiarovana ny ireo mahery fo ary voasokajy ao anatin'izany ny amiraly amin'izao andro anio izao miakatra moramora dia amin'ny ankapobeny raha ohatra io tazantsika io misy afo mirehitra foana amin'ny ankapobeny le afo tsy maty io ary ny fasana mahery fo rehetra maneran-tany dia ahitana aniny afo tsy maty iny Bertrand raha naivomanana mangina dia mangina ity amin'ny varatra ambon-tsaina tomefy olona ary miresaka ao an-tsainy ao hoe zay le fiainana, miresaka ao an-tsainy ao hoe enikaja ny amiraly, miresaka ao an-tsainy ao zavatra marobe fotoana fahavelomany dia miditra moramora manatona ny toerana metrana azy ary eto moa tsisy tsony ny falaisam-pitenenana fa avy hatrany dia ny fanotrehana no atao milamina ny fisaorana ny avy amin'ny fianakaviana rehefa avy eo miakatra ihany koa ny atao aorianan'ny trano vorona ny fianakavian'ny Didier Ratsiraka tazanao ny docteur Didier Ratsiraka, ny député Roland Ratsiraka miaraka amin'ny filohan'ny république dia miaraka amin'ireo membre amin'ny gouvernementa izay manatona any anatiny antsika moa somary aty ambanimbany ity Bertrand. Azo lazaina fa tsotra dia tsotra ilay fotoana izay natanterahana tety nefa ao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana tanteraka ary na ny rehetra aza somary mangingina tsy dia ahita teny zany Tarsius Reherandrasana izay no tsapa milaza zany fa ao am-pon'ny vahoaka ny fitiavana ny amiraly ninona famafao teo amin'izany fiainana zany amin'ny fiainan-janak'olombelona ny fiainan-pirenena dia hita ihany hita taratra ihany izay hoe fifandraisana ampo tamin'ny vahoaka malagasy izay. Ny amiraly Didier Ratsiraka moa dia anisan'ny saro-piaro amin'ny fitiavan-tanindrazana ary mifanojo indrindra amin'izao fotoana ny fahaefatra amin'ny fitopolo taona ny tsikerintaona ny tolom-panafahan'ny Madagasikara tamin'ny fitopivapolo sy 750 izao efa nisy ny fandaram-potoana izay efa nomanin-jareo eo anivon'ny fiarovam-pirenena mahakasika an'izay nefa izay ilay hoe fitoam-bita tsy maleo sampona ka dia lasa ny fandevenana Andriamatoa Didier Ratsiraka no hatrehiny eto ny filohan'ny repoblika mivady Andry Nirina Rajoelina manoloana indrindra ny eo amin'ny toerana misy izany toerana ametrahana ny vatamagatsika n'Andriamatoa Didier Ratsiraka izany ary andrasana moa ny fanomakomanana sy fandamidaminana izany toerana ao izany. Itsindanin'izay aty ambadika aty dia tonga tsikelikely ihany koa nefa ireo atao hoe nahazo alalana anatrika izao fotoana izao satria eo anatrehan'ny aretina ny pandemia ny Covid-19 dia noferana ihany ny olona izay hiakatra eto amin'ity toerana ity tahaka ny nisy tany amin'ny lapam-panjakany Iavoloha taminay fahatsiarovana farany miaraka tamin'ny miaramila atolotra ho an'ny firenena malagasy ho an'izay maty ho an'ny tanindrazana velona mandrakizay ao am-pon'ny vahoaka izay le misoratra eo ary dia soratra nisy vetiny ngesabe zany mirakitra foto-kevitra lehibe zany eo amin'izany hoe fomba fisainana ny fitiavan-tanindrazana ny fiainam-pirenena eo ny olo-panjakana ireny mpitondra fanjakana eto amintsika ireny tsy aivona ihany raha ny fitadidiako raha fitadidiako Tarsius dia ato ny efa misy ny Jean Ralaimongo amin'ity toeran'ity eo ihany koa ny martapahakely miroso eto amin'ny karipetramena ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao
ary ametraka ny fehezam-boninkazo izay manamarika izao fotoana izao. Couronne izay mirakitra ihany koa atao hoe adidy farany ataony ho an'Andriamatoa Didier Ratsiraka. Ny nambarany namana Bertrand teo dia ato amin'ity toerana ity no misy an'ny Jean Ralemonko sy ireo mpitondra tsy fantatra anarana, Joël Rakotomalala, colonel, capitaine de corvette Sibangi, lieutenant-colonel Lucien Rakotonaray izay maty tamin'ny 4 jona 2025 teo amin'ny Kanja Mahamasina. Ny ankoatr'izay moa dia loza Aperinasa, loza dia sokajiana ho mahery fo ireny olona ireny ho an'ny tantara ho antsika aty aoriana ato amin'ity toerana misy ny fasan'ny mahery fo eto avaratra ambony-tsaina ity antsoina hoe mausolée. Dia miverina anaty ranorazana midina ny filohan'ny Repoblika mivady miaraka amin'ny membre gouvernement satria raha ny fianakaviana sisa ny fandriana ny razana raha izao fahitana zao ny ara-panjakana dia nifarana hatreo raha ny fahitana azy manomboka midina ny mpanotrona ny fianakaviana akaiky kosa sy ireo tapaka sy namana dia mbola mijoro ety amin'ny toerana andriana ny razana amin'ny 4 sy 10 minitra sy 6 minitra zao eto Madagasikara dia manomboka mirotra miala ny toerana ny mpanotrona na ny mevonatra farany ny nofomankatsika ny Amiral Didier Ignace androany 7 mars ary io raikitra ho tantara manomboka izao isaky ny 7 mars ny atsorovana hoe toy izao tokoa taona lasa ray roa efatra folo nanaterina ny Didier Ratsiraka. Izy zany no ataontsika hoe araka nambarana namana Tsinaramarola filoha pirenena napetraka ato voalohany ary atao hoe ndao sy ny fahafatesana tao anatin'ny tsy loza nazo azy fa atao hoe tendrin'Andriamanitra arak'izay anjara zay Bertrand efa manana mbola mangina ety amin'ny avaratra ambony-tsaina amin'izao fotoana izao ary ao anatiny ao mikarakara ny toerana ametrahana azy ireo miaramila sy ny mikarakara ny mikarakara ny razana ary misy moa ny fombafomba atao hoe ara-drazana atao ao anatiny ao ametrahana ny nofomangatsika ny Didier Ratsiraka ary dia mbola
na nisitaka azany olona dia mbola misy miandry ty afara ety miandry an'izay fandehany ao ambony ao opérateur nevomanana tsy miala tanteraka akory fa misy mbola mijanona miaraka amin'ny mpiambina amin'ny atsoko arema ihany koa amin'ny ankapobeny eto amin'ity toerana ity. Fa raha ny ataontsika hoe ny fotoana teto moa zany dia efa karazany efa mifarana ihany Tarsius satria ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina dia efa nandao an'ity toerana ity ary ireo fianakaviany sisa no mbola eo amin'ny fandaminana ary izay ihany koa ngamba no entina mamarina ny fitantarana natao teto amin'ny télévision ny Madagasikara ity nomboka teny amin'ny lapam-panjakany avy roa tamin'ny Lanonana Fanomezam-Boninahira Farany ara-miaramila ny Amiral Didier Ratsiraka hatramin'ny fanitriana azy teto amin'ity fasan'ny mahery fo teto avaratra Ambotsaina ity Tarsius raha herinandrasana voahirana Espera toy ihany koa ireo ekipa ny télévision malagasy niaraka tamin'ny sary sy feo izay nanao ny fanatotosana ny télévision malagasy ny radio pirenena malagasy niarany sala teto teo ambany fitarihan'ny ORTM sy ministera ny serasera sy ny kolotsaina dia makasitraka antsika rehetra ry mametraka ny veloma mahafinaritra tompoko. Ankasitrahana ireo namana rehetra niara-nanatotosa iny fanaovam-beloma farany ny filohan'ny Repoblika teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka iny tsara levenana ny maty hitatsika teo fa efa niala tao amin'ny fasany mahery fo ny fitondram-panjakana ireo solon-tena-panjakana izay notarian'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Rajoelina Mivatsy ireo solon-tena avy eo anivony foloalinda malagasy ny fianakaviana izay nanotrona ny fanitriana ny nofo mangatsika ny farany maro tsy tambosaina raha nisy zava-bitany filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Amiral Didier Ratsiraka teo aloha fa ny anampiko azy angamba izy dia anisany raim-pia ny andiany fafito teo anivony Akademia miaramila pirenena tamin'ny fotoanandrony ary anisany tao anatiny izany andiany fafito teo amin'ny Akademia miaramila pirenena izany ny generaly Rabarsoranto ohatra ny amiraly Ranaivinarivo izay raim-pia azy ireo ny filoham-pirenena Amiraly Didier Ratsiraka teo aloha lehilahy mahery lehilahy mamiratra lehilahy tia tanindrazana nanao toy ny fahafaty tantely maty namelamamy ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara teo aloha Amiraly Didier Ratsiraka kasitrana avokoa ny ekipa rehetra araka ny efa nolazainy Bertrand raha ny efa manana teo ny teo anivony radio sy ny télévision malagasy ny teo anivony tompona andraikitra Isatsokajiny eto anivony izany no manjery pirenena izany indrindra ny ministera serasera sy ny kolotsaina ary ny eo amin'ny fiadidinan'ny Repoblika izay ny karakara tompona antoka voalohany tao anatiny izany fanaovam-beloma Fanomezam-Boninahira Farany Amiraly Didier Ratsiraka filohan'ny Repoblika ny Madagasikara teo aloha atreo ihany koa ny fiarahako taminao tompo vavy sy tompo lahy mametraka ny mandram-piona vetivety ary veloma tompoko. Fitiavan-tanindrazana tsy maty ao am-po, lova injafy. L'IHSM Université de Tuléar et l'Université d'Antananarive lancent un appel à candidature pour la 4e promotion du parcours Master interuniversitaire d'écotourisme et biomanagement. Profil exigé, licence en sciences ou géographie.